Chanel Maison de Beauté. Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Hilo à Missat. Si tu vas venir en Cafalina, nous y a la banane cigarette. Si c'est comme ni Maro ianareo no manjoy mieny ny fandarana amin'ny lalana ny Marjefy efatra amby folo ny Real 94 FM ho amin'ny tialty dia asaina iampitiavinao anaraka ny fandarana hatramin'ny farany tsy adino isika any amin'ny faritany izay mijery amin'ny lalana page Facebook ny Real TV Madagasikara kompatana manokana ho antsika any ampita Andranomasina tsy ho ampafantarina antsika intsony angamba raha ikoatra Fabien fa mety betsaka ihany nefa no mbola tsy malala dia raha tsy hivintsika kely I Fabien Rakotormalana moa izany dia antsoina hoe coach Fabien satria ianao dia coach en développement personnel et professionnel ihany koa ankoatran'izay ihany koa ianao dia formateur en entrepreneuriat raha anangana orinasa ihany koa izany dia anisan'ny manampy ny vahintsika ho amin'n'ity alina ity izy ihany koa dia formateur en leadership spirituel no sady mpampianatra eny anivo ny anjery amin'ny manontolo gestionnaire ny lehilahy ary psikôlôgy ihany koa tsara no afantarantsika an'izany a manana maripahaizana manokana na hoe fahalalana manokana Il est spécialité en gestion, management, expert en finance et comptabilité. Ary fantatsika ihany koa fa encadreur pédagogique izany raha I coach Fabien Rakotormanana ary raha misy fotoana kely sika amin'ny farany eo dia horesantsika kely ny mahakasika ny boss plus satria ianao no talé général directeur général ny cour des grands I boss plus efa andresantsika kely ihany tamin'ny farany fa tsara ihany angambany ny afantarany maro an'izay izay no alalàna ny coach Fabien so misy anampianao aloha na nitsinao kely ao anatin'izay fampidirana fo izay fiaina angambizay na Madagasikara tsara ihany no alalantsika ny an-tokantrano a fa hiavaka ny fandarana ho amin'ity ali ity tsy tony mazatra fa tena hoe hitondra lay ataontsika hoe fitsipika volamena izay tsy maintsy ampiarina hoe tokony ho ampiarina raha ohatra ianao ka ti hanana fombiazana zany eo amin'ny fiainana raha ohatra ka hoe tina ti hanana fanambinana ara-bola manokana eo amin'ny fiainana ary indrindra indrindra afahatsika mitondra vaholana ihany koa ny amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona amin'ny ankapobeny ka raha iresaka an'izay ataontsika hoe hisitraka fombiazana eo amin'ny fiainan'izay inona aloha no heverin'ny coach Fabien fa fombiazana aloha
eo amin'ny fiainana satria so tsy mitovy ny tady tokanga ity am-pindoana. Ia, satria moa araka ilay voalazana teo na Madagasikara hoe fitsipika volamena hoentina amin'ny sitraka izany antsoina hoe volamankarena izany tena fototadikevitra nanasana antena teto tamin'ny teny io ity dia misy teboka maromaro zany ahafahana misokajina antsoina hoe fombiazana. Raha ohatra zao manatanjona ny olona anankiray ary telana zao hoe raha olona manana toetsaina ny anankarena dia tokony anatanjona izy. Dika zay ny fombiazana zany a dia midika hoe rehefa tsatranao la tanjona dia naomby anao zay. Eo ny koa ny resaka ohatra hoe tsy salama ny olona, raha tsy salama izy ka sitrana soma tsara dia naomby izy, naomby zany lay fitsaboana azy. Dikan'izay raha misy olana olana zany mianjady amin'ny olona anankiray ka voavay olana io dia fombiazana zany. Ary raha misy zany hoe tiako ambara zany a miankina amin'ny sokajin-javatra mitranga no afahana mamatra ny antsoina hoe fombiazana. Ka raha resaka volamankarena zany resantsika eto ny amin'ny teny io ity satria maninona moatsika no miresaka ilay volamankarena? Ny antony, ny vola dia namana matsakaizantsika isan'andro isan'andro. Kanefa ny banky raisam-pirenena dia miteny fa ny 7 amin'ny 70 faingo 4% ny vahoaka malagasy misa 2 amby 70 7% 7 arivo 7 alina 7 valo tapitrisa zany hoe ny 7 amby 70 faingo 4% dia miaina ao ambadiny antsoina hoe vahoan'ny fahantrana tanteraka. Dikan'izay zany a raha miaina ambany vahoan'ny fahantrana dia hoy ihany ireo banky mondialinareo hoe ny latsaky ny ray faingo $5 isan'andro ny vola miditra ao aminy. Raha ka jina ny vola malagasy zany hoe raha raintsika 4 arivo ny dolara anankiray dikan'izay latsaky ny 38 000 francs na ny 7 arivo ariary isan'andro zany. Dikan'izay zany a betsaka zany tena latsaka ambany vahoan'ny fahantrana. Zany efa tialaza aminao hoe ivola io dia na io a manantona anao sady mitangorona aminao na io mitsoaka aminao. Ka matoa zany 7 amby 70 faingo 4% mivoaka malagasy latsaka ao anatin'ny fahantrana lalina dia mitsoaka dory zany ilay vola. Dikan'izay tsy fombiazana rabola ny dikan'izay fa olombidy zany no hitangorona ny vola. Zany efa tianaza hoe rehefa miaraka amin'ny cour de grand impôt plus na cause fabien dia tsy mahazo mijery lafiratsim-piainana fa hoe inona ny soa fianatra na tonga ny vola lasa sakaiza sy namana ary mitangorona amin'ny olombitsy. Ary zay ny antony nanasana ny teny eto ka milohany tena iresantsika an'izay atao hoe fanambinana rabola amin'ny karena zay ary koa tsy fabien eo amin'ilay ataontsika hoe fombiazana mihitsy ny loha no tiako horesantsika amin'ny akapobeany. Inona ny réalité, inona ny zavatra misy? Maro ny malagasy nge manana projet koa tsy fabien, maro ny malagasy mite hivoatra eo amin'ny fiaina ary tsy nisy ny safidy ho sahirana izany. Saingy ny fomba hatongavana makany amin'ilay fombiazana zany no mampanano sarotra ankehitra io. Ka inona ary no heverinao fa toetsaina tokony hananan'ny olona anankiray mba hanana fombiazana izy? Inona no mety zavatra tokony hananany mba hiavahany amin'ny hafa ka hatongavany any amin'izay a fombiazana resantsika izay? Ia, nantandoko anao hoe tsisy safidy ny antra na hoe le mantra matsiny na tiako amboarina kely satria amiko zany tsy tokony hiteny hoe mahantra ny malagasy fa hoe sahirana satria Madagasikara dia tany manan-karena fa ny toetsainy ny akamaroany voaka malagasy no nampahantraina averika any hoe nampahantraina. Ka raha miteny anao teo na Madagasikara hoe tsisy safidy ny tena hoe ho sahirana ara-pivelomana zany any eto Madagasikara dia hoe marina tokoa zany. Fa tialaza aminao hoe nanomboka tamin'ny taona 1960 zany hoe 1970 nakatiany dia tialaza hoe ny rafim-pampianarana nampidirina teto Madagasikara mihitsy no isany natonga an'ireo 7 amby 70 faingo 4% ny voaka malagasy 8 amby 20% mahereo latsaka ao anatin'ny fahantrana lalina. Azaaiteny ve anao zany hoe nampahantraina mihitsy la malagasy? Nampahantraina ny fotom-pisainana satria zao jerevy tsara fa ny ray aman-drentsika taloha dia manana la fomba fijery hoe mianararaka izy fa nyfianarana rehefa mahay ianareo ka manana diplôma ianareo dia tsy very mandeha anareo fa mahita asy anareo. Dikan'izay zany a ny rafim-pampianarana hatramin'izay ka maraka ankehitriny 2 amby 20 taona zay dia napetraka foana hoe ampianajanaka mba hay
dia azo diplôma dia hita asa tsara ary nampiditra an'izay dia tena za hoe ireo tany manan-karena izay nanjanaka amin'ny Madagasikara io fa ny zanaka ry zalany ray dia mifanohitra amin'izany ny education no menazy ny azonay dia hoe mianary anareo mba ahay zany hoe anapahaizana fa rehefa manapahaizana anareo dia manangana orinasa zany hoe lasa mpahandraraha dia ny vahoaka malagasy any sy ny zanaka malagasy nampianarina mba azo diplôma hay andeha hiasa any amin'ireo taranaky ny ataontsika hoe manaka atao reo inona ndika an'izay rehefa mandeha miasa ny fenona Madagasikara dia anao manala tsara fa raha ny karama farany ambany hoy ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao dia 250,000 ariary na hoe 1,250,000 francs fa raka jitsika ny lay niteneny banky mondiale na hoe latsaky ny ray $5-6 isan'andro raka jiny zay ny vola malagasy dia mamoaka isika teo hoe 7,700 na 30,000 francs ary raka jiny zay eo anatin'ny ray volana dia mamoaka eo amin'ny 228,000 ariary zany hoe inona ny tiako tena aminy 228,000 ariary 1,140,000 francs zany hoe latsaky lay karama farany ambany ny miditra amin'ny anatin'ny kitapom-bola ny isa-tokantrano eo amin'ny 7,750 isan-jato mivoaka malagasy inona ny antomahatonga anzay satria mianatra mba andeha hiasa dia rehefa mandeha miasa ianao a dia lay mpampiasa no mitsemboka amin'ny fahalalana sy ny fahaizana andratovanao amin'ny matoanany maro ary ny karamanao tsy mahavita ray volana dikan'izay zany a ianao zany miasa ho an'ny vola fa lay mpampiasa miasa mba hidiram-bola ary efa tafiditra ho amin'ny vola dia mivola indray miasa eo amin'ny toerany dikan'izay ny rafim-pampianarana mihitsy zany satria azadiny fa raha mitena rafim-pampianarana dia misy tokotelo mamasan'andro io ao ny fitaizana ao ny fampianarana ao ny fanabiazana fa reo tokotelo mamasan'andro ireo dia ohatrany hoe manofana ny taranaka malagasy andeha hiasa daholy dia zareo ny miazakazaka makany amin'izany france zareo ny miazakazaka makany amin'ny reny karazana ataontsika hoe zaona be dabe ireny mampiasany teknôlôjia ny sasany tsy tonoany fa aminjary ohatrany hoe kiany olo leto hoe fangahy anao ny anakaramanay sy ny sisa fa iao hoe ary n'izao ny ny tiako ambarakely fa ny olona tena mana azadino a fa ny olona varam-pianarana eto Madagasikara ny ankamarony nanomboka tamin'ny taona enina amin'ny sivifolo nampianarateny hoe ambaratonga ambony dia matsapa hoe ny olona tena manapaizana eto na izy lasa ny velany vie de cerveau na izy tena ambakainy tsy nianatra amin'ny resakara-bola ny antony satria rehefa miasa ianao zany dia mikiry ianao hiasa ary tsy tonga anatin'ny sainao mihitsy le hoe mba hanangan' orinasa fa dia varianao ianao rehefa tonga ny retraité anao ny enimpolo taona dia inona zany ny vatananao ka raha ohatra resantsika le réalité mantsy kotsy afabien dia zao tenakena koa maro ireo manam-pahaizana avaram-pianarana malagasy a no mankany ivelany iny mo safidy iny zay le hoe fuite cerveau tsy maninona safidy iny fa ianao zany raha eto a dia tsy manana n'lay atao hoe antotakevitra antotam-bola antotan'olona zay ahafahanao manangana an'le orinasa ohatra za zao mivoaka fianarana manana projet fa tsy manam-bola ahafahana manangan'io dikan'izay tsy maintsy miasa any aman'olona aloha zany mety manangona ny sehatra asa na sehatra tetika asa ivelarana koa vitsy asa manao taxi fona ane tsy dia mba hanao taxi fona koa ve za zay ve ny angako ohatra zany hoe rehefa antaninao na kamaron'la tanora efa maninona zange raha gasika raha tsy manana fo e sa misy fo any aminareo dia etsehanay eo zany la olana inona ny vaolana hoentin'ny kotsy fabien amizay zay toesaina zay valiteny tenenyla tanora zay mihitsy a mana matonga azy tsy anana satria toesaina miiby zany zany hoe tonga dia manaikylesy tsy miady hoe zay ny tsy manana fon e ny antona satria lay fanabiaza sy ny fitaizana ary fampianarana ny menantaranaka malagasy ny ainga avany amin'ny fahaleovantena mandraka ankehitriny zany no mamola vola toetsain'olona resy tsy miataky zany fa ti laza aminao na Madagasikara tozakeo le valiteny teo aloha aloha hoe ia teo hoe ny olona tena manam-pahaizana sy manana diplôma ambakain'ny olona tsy tena nianatra satria nahoana ny olona tsy tena ny olona maso matetika ampianarana dia mandinika hoe ty olona ty manam-pahaizana be za ngamba rehefa mandeha tady asa dia tsy ahita satria ho voasongony reto dia reny olona ireny matetika tonga dia manan'la toetsaina andeha hiketrika hoe rehefa tsy ahita asa ihany ao anaty fifaninanana dia anora ngamba mandeha miketrika dia zareo tsara fa ny olona lasa nandeha niketrika niketrika mety secteur informel nataony mety ho formel fa ny olona niketrika no tena maninona afaka mananganjavatra
afaka manatany, afaka manatrano, afaka mampiasa olona. Fa ny olona tena nianatra matetika dia manalevitsery hoe tsy asa ratsy directeur, tsy asa ratsy chef de service, nefa tena aza aminao hoe averiko ihany. Ny karama farany ambany any amin'izao hoe dia tsika hoe 250 000 ariary. Nefa la niteneny Banque Mondiale hoe ray fainga sivy dolara isan'andro rehefa kajiana isam-bolana dia 228 000 ariary, zany lantsaky ny karama farany ambany. Dia hoy ny Banque Mondiale hoe ao anatin'ny tena farahidiny fantrany ny olona karama latsaka izay. Dia 1 million 140 000 par mois zany raisiny. Nefa matoa izy anatin'ny fantrany dia mazava azy tsy maintsy andofatrano izy, jiro, sakafo, ny sinsisa tsy voatanisa. Dia tena aza aminao hoe ny vola miditra ndray aza no kely no mivola mivoaka. Arakely miditra no mivoaka dia mivokatra izay trosa. Dikan'izay trosa miavosa zany a ny hiandra ny olona io. Dia mantsy anao hoe misy toizako kely lefa dia mamaly ny tenao rehefa avy eo a, satria mitomangmakany amin'ny valim-pantaniana lefa nazavako. Ataoko hoe 20 taona ilay olona no niasa. Raha vakina nefa ny salamy fasivifolo adiny fafolo toy ny baiboly hoe 70 na 80 taona ny androntsika zanak'olombelona raha tahintika mateza. Mety misy any loatra n'izany na mbola tsy vita ny eraka nampanaovana azy. Dia tetena zany hoe 20 taona zany le olona no niasa. Dia nandray ny karama 228 000 ariary na 1 million 140 000 FMG io isam-bolana. Dia raha ny kajiny zay a ao anatin'ny ray taona dia manodidina ny 13 million mahery kely na ataontsika hoe roa tapitrisa mahery kely. Dia raha kajiny zay ao anatin'ny ataontsika hoe 10 taona izy nyretirete. Dia kajinintsika zany izy 20 taona ka hatramin'ny 10 taona hijanona any amin'ny asa. Dia manodidina ny 109 million 440 000 ariary. Zany hoe any amin'ny 500 million zany volana andalo teo am-pelatanany nandritra ny andro niasany 500 million atsasaka miliara. Lazako amin'ny tena hoe karama farany ambany io a dia fantena mipetraka ary veo teo hoe raha isam-bolana ny vola miditra ary kely no mivoaka, miditra trosa izy zany isam-bolana. Nefa ny mara-paretiretehany manodidina 500 million mahery kely eo eo ny vola nandalo teo am-pelatanany nefa isam-bolana trosa. Dia telaza zany hoe rehefa tonga zany retiretehany satria miditra trosa isam-bolana izy ary mitombo tahaka ny boule de neige ny trosany satria niosy voaloha nio tonga niosy voaloha. Rehefa tonga zany retirete dia inona lany amin'ny fahantrana ny fisompiondronona ary zay ny antipisitsika eto arak'ilay teninao hoe inona zany ny vaholana. Mbola iresaka projet pose plus tsika eny amin'ny famarana anany fa te lasa zany hoe misy ny vaholana. Ary matoa zany na Madagasikara misy olona tena hoe tonga dia tsoroky ny resaka hoe manana vola makarena dia misy toetsaina nyvolena tao anatiny tao. Satria araky tenentsika teo hoe nampanitraina ny toetsaina ny ankamarontsika malagasy ka raha tsy mihoatra mandresa ny toetsaina mihiba zay mahatonga antsika mikoroso fanatakan'io zany zasy ianao dia mivokany dia miratsy mirandy andro manalina no avyny taranaka malagasy. Ary zay mahatonga nysaotra betraka anao tamin'ny fanasana hoe ahoana fomba anapotehana an'izay toetsaina miba hoe andeha hianatra hay azo diplôma mba andeha asa. Dia niteny ianao teo hoe ka ny tena mariny mahatonga na miasa tahaka izao zay ianao sy ny tanora sy ny olona be dabe dia satria tsy manana an'ilay vola ananganana. Dia tena aza aminao hoe jalo tsy manohatra ny olona nianatra, tsy manohatra ny olona manana diplôma. Araky ny tenika nomboka tamin'ny taona enina amby sivifolo a na mpianatra tao amin'ny gestion économie droit matoa zany mampianatra sy mitaiza ary manabe. Dikan'izay mba tonga ny olona ho compétent sy expérimenté fa tsy hoe tsy diplôma zany ny anjehany. Araky ny teniko tamin'ny farany tamin'ny vahiny teto aminao tamin'ny faharoapolo ny volana aprily lasa teo dia be da be ho a ny mianatra mba azo diplôma dia avy eo esony diplôma satria lasa manao bibaka rehefa avy eo. Dia avy eo atoyny zany la baka anankiray ary la baka enseignement général fian hoe zareo ny mpitandranomasina amin'ny fifanandalo tany tena teo aloha dia ny azany tsy enseignement général la ny teny matimatesany fa formation professionnalisante. Samihafa masina tsinao hoe formation professionnelle sy ny formation professionnalisante. Ny formation professionnelle dia hoe mianatra tely volony ianao a dia mahay certificat, mahay manety, mahay manao coiffure, mahay manao informatika tely volana. Inona tsy ny formation professionnelle fa ny professionnalisante dia hoe mianatra efa taona ianao dia mahazo masters dia miampiasay dia doctorat
renoncer professionnalisant tika zay compétent expérimenté ianao zao ny antra manokana mikasika resaka journalisme ohatra tika zay ianao matoy ianao miandraikitra an'izao fandarana isan'ny ngeza be indrindra eto Madagasikara zao sady be mpanaraka zao dia satria niezaka ianao no compétent s'expérimenté fa tsy anensika diplôme antanjinao dia ho ianao teo hoe dia zay andeha mahatonga ana miasa dia hoe tena tsara be satria nahoana amin'ny fomba hoana moa ny afahana manangana orinasa tena matianina raha tsy mahita traikefa nefa naomby aloha dikan'izay tena ankasitrahana mihitsy ny mandeha miasa saingy le mandeha miasa makalalana ny anakiroa raha te hisitraka vola makarena ny olona anankiray voalohany miasa aloha ianao mba afahanao maka traikefa traikefa nefa mahomby satria mpitarika an'ity ainao manjery ity dia naomby teo amin'ny fandrarana zay nataony dikan'izay naka ndraikefa faharoa rehefa azonao ndraikefa dia manana zoa ianao ny fametanana trany an'lay orinasa zay nazonao ndraikefa satria ianao isan'ny resource humaine teny ilainao anatin'ilay orinasa ary tsy mety le hoe mitsipadolo lakantana fa ny tena tsara dia hoe sady manoy ianao miara-miazakazaka no mba le vola mba azonao tamin'ny karama mbola ka tsitsika aveo hoe firisanjato ny tokony terizina hoentina ananganana boresantsika aveo zay fa ny vola azonao dia misy ampany isanjato tsy maintsy terizinao iny le fe de boule de neige bontsiny eny ampipitikodinana le vato miaraka amin'le lanaige dia inona tiany tenena iny vola iny aveo anangananao anao dikan'izay aty ianao a miasa satria zay le hoe mila titre fato kosa ianao a mpandraraha dikan'izay raha grade dia hoe atony grade ray atony grade ray équilibre zany ny pôlinao anatin'izay ary zany tena azanao na Madagasikara hoe ny olona afaka mananganjavatra dia sady mitoy miasa ihany izy satria resource zomaina teny ilain'la orinasany fa mba manany anazy manokana koa zay ty amin'ny ankilany dia iny ankilany iny mampandrarahanao ary iny ankilany iny raha ianao mitantaniana raha afaka mbola resana eto ahoana fomba hitantanana azy rehefa aveo raha mbola misy ny fotoana dia iny ny ampandrosanao iny ny atonganao anambola makarena fa niasanao ato dia ny ray volanao asa raha va tsy mahay mitantany ianao dia mety tsy hoampy mita sy noho ny voaka satria tsy mitsaha miakatra ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao na ny hoe inflation izy itsika amin'ny teny amin'ny terme économique ka zao ary no anaovantsika anazy kotsa fabien amin'ny ankapobeany zany zay le everintsika fa hoe dia hotsaina tokony ananana sotro zany ary voninary le mpijerentsika androany inona ary ny tokony ho ataon'ny olona anankiray raha ohatra ka te hisitraka n'ilay ataontsika hoe fahomby azana afahana manangana orinasa anankiray a miaingany tsy misy zay le mampiavaka ny kotsa fabeany le hoe miaingany tsy misy a satria aloha nakamaroan' olona zany tsy misy ao ampialatanana ary inona ny tokony atao makaiza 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 mba hahafahana manana an'la vola amin'ny karenina tompoka aha tsara le fanontaniana ny amaliako azy dia zao ny fianarana aloha dia isan'ny lovatsara indrindra tsy azo afindra satria manaraka anao any ampasana iny raha sanatria tsy zarainao ary zay ny antom-pisiny eto hoe andao hifampizara ary ny cour de grand bos plus moa dia manana le teny faneva hoe ndao hifampisitlana hiakatra ary ny teny filamara dia hoe fifaliana fanetreteny ampitiavana zany hoe le fampisitomana hiakatra zany dia ho tanterahana ampifaliana ampanetretena ary ampitiavana tanteraka dia fanambarako teto zay na Madagasikara hoe vitsy anisan'ny olomanga eto Madagasikara maro anisan'ny olomanga fa vitsy anisan'ny olomanga manana n'la toetsaina hoe andao hifampisitona hiakatra ary tanterahana ampifaliana sy ampanetretena ary ampitiavana zany fa dia hoe matetika le fitiavana ny azy fitiavatena le fanambony teny fanaovana tsinitsinina olona ary apetsarambela tsy mety anatanterahany an'iny raha anatanteraka ary izy ka zay mahatonga ana amin'nyteny eto aloha hoe araka mantainy amin'izay anao hoe inona ary zany le toetsaina satria be da be amin'izao ny mangetaeta marina tokoa aloha mandroso miemitra kely ahako fa amin'ny ascension ho avy zao 26 mai sy nandi de pentecôte ho avy zao 6 juin dia misy fanofanina manokana mikasika ny hoe taleta tsandrahana atongany olona lasa milliardera ho tanterahan'ny cour de grand ohatra mpokon'olona kely mbola resantsika amin'ny faran'izay fa amin'ny akabo be ty zavatra teneniko ty
mila aloha ianao a mianatra, mila aloha ianao zany hoe le fianarana atao zany a maka teboka maromaro. Voalohany tsy mianatra mba hahazo diplôma fa mianatra mba tena hoe miankina amin'le tanjona masy ny fianarana tokony atao, hoe inona ny tanjona tiana ho tratrarina. De tonga de miodina mankany amin'ny fananganan'ny orinasa zany ianao hoe anangana orinasa miainga avy amin'ny tsy misy. De mety tena hoe miainga avy amin'ny tsy misy satria betabe ny olona tsy manam-bola nefa tia anangana, de miainga avy amin'ny tsy misy. Saingy zaho tia laza aminao na Madagasikara hoe tsisy tsy hainy mihinao atao zany raha manam-pinoana ny olona anankiray. Fa ny tompo aza de niteny fa raha manam-pinoana tahaka amin'ny voatsinampy ianao ka raha hitendra amin'ny tendrombohitra hoe mivariana any an-dranomasina any de mivarina io. Dikan'izay zany a ampinoana aloha hoe mila manatanjona ianao, manonofy aloha ianao hoe inona nofinofinao, de avadika ho tanjona iny, de miainga amin'ilay tanjonao ny zavatra ianaranao. Zany hoe mianatra aloha ianao, tsy mianatra any am-pianarana fotsiny, any amin'ny enseignement technique ny teneny keto satria zay aloha ny torokevitra omeko ny enseignement général. Zah zao baka série D tamin'izany fotoana zany, ny prophase sy métaphase sy ny alaphase ary ny télophase ny haiko. Zah ma zaony Madagasikara série D tamin'ny 93 fa tsy atanao asa zany ny prophase sy métaphase fa hoe qui fait quoi, quand, comment, pourquoi, comment planifier, comment organiser, comment coordonner, comment commander, comment contrôler l'efficacité des activités. Zany hoe mila ianao zany compétent amin'ny zavatra ataonao. Asa de mahatonga any amin'ny teny hoe mila mianatra satria zany hoe raha mampanan-karena ny mianatra, ny mianatra fotsiny de mpampianatra ny lasa manan-karena voalohany daholo mpampianatra iray manontolo. Ianao malala azy fa ianao zany tsy vitany hoe mianatra fa araka ny teninao teo rehefa vita ny fianarana de lasa mandeha miditra amin'ilay boatina omby, zany hoe orinasa efa nahita fombiazany ireny, mijery hoe inona tsy ambaratelo niteraka anty fombiazany ity satria soa fianatra. Ary azadino fa ny ankamaroan'ny malagasy any hoe ory havamanany. Rehefa metimety ianao de tsy tiany ohatra hoe misy mpampianatra miteny amiko an'izao, manino izy mipianatra ao mahazo dizid daholo ny amin'ny matera-pianaranao fa ngao menao azy daholo ny zavatra hainao. Ahoana kosa ny toetsainao zany? De hoe tsika ro tsisy tena miafy mafy voatafitako nahoana amena azy fa ligne directrice fotsiny mety asefa manao recherche izy, tsy rasy le fiteniny, tsy midisoko ny fiteniny fa tena zany hoe rehefa mizara de tena zarao fa tsy hoe ampany any nomena dinina zany nanampiazanao eo. Ma tsy mety zany toetsaina zany, tsy etika mihitsy zany toetsaina zany fa hoe andao tena izy le hoe efficacité zay moa le teneko foana hoe produire un bon produit de bonne qualité à bon prix, au bon moment, au bon endroit, destiné à la bonne personne, dikan'izay ny kalitao. Ianao zany matoa misy, ianao zany matoa mandeha makatra ake fa ny orinasa anankiray de tokony orinasa mahomby ny idiranao, ary matoa ny orinasa anankiray mahomby de satria misy kalitao enjehany ao. Azadino fa anisany mampantra amin'ny Madagasikara any e, de le kalitao tsy mipetraka fa manao zavatra kitoto, ary ny olona sahirana ara-pivelomana na manao asa tena ary de matetika le toetsaina mahatra ihany nanaovan'ny vokatra sotolotra de zavatra kitotono meny fa matoa misy olona tena mibinina amin'ny zavatra ataony de toetsainy manan-karena hoe rehefa anao zavatra ihany de andeha aloha angala tahaka na hoe andeha hianatra na andeha hatraikefa zay le fianarana faharoa miditra matorinasy ianao de mijery nytraikefa hoe ahoana ny kalitaonyity zavatra ity satria tena mame fahafapon'ny vahoaka. Azadino fa raha mame fahafapon'ny vahoaka ny kalitaon'ny zavatra omena de olona iray ny afa-po amin'iny de olona folo farafakeliny no hoentin'ny olona hoe antsy tena tsara ny kalitao amin'ny vidy mirary amin'ny fotoana mampety azy na minorany azy. Dika zay le faharoa mila makatra kefa ianao. Fahatelo ny fiainana koa ny mampianatra lavo mipitiny maro ny teny soatra masina efa mitsangana ihany. Dikan'izay ny fiainana koa raha ny zavatra ny lavanao de tsy tokony lavi ny intsony ianao fa ataonao totohatra iakarana ho any amin'ny fahatsarana ary iny fahalavonao iny, iny koa zany a fiainana koa ny mampianatra. Ary be dia be ny olona manana vola mankarena eto sasany de misy miteny hoe ny anazy koa to vola mankarena no tenenina, zany toetsain'izany koa de mampahantra. Zany hoe ohatrany hoe tsy teny zany ianao rehefa miresaka vola mankarena, zany efa teteny no bolina toko fahafolo andiny fahenina de miteny hoe fitahina hoy ny teny soatra masina ny tokony eo andohan'ny marina. Dikan'izay tokony isaintsaina fitahina foana ny olona fa ny ankamaroan'ny olona de hoe aizany dimampoloko teo, aizany le ary zatoko teo, fa manina raha mba miteny miliary fa ka fotana miteny miliary finy tompo hoe ny finoanao no navonjy ianao. Tiako tenenina zany hoe mila misaintsaina fitahina ianao, ary matoa misy olona manan-karembe
dia satria fitahina foana ny saintsainy, fitahina ny ao an-dohany, izany efa tsy teniteny aminao hoe nataony lohany tanteraka izany, fa ny Matio toko fahenina andiny fahatelo amin'ny telopolo dia miteny hoe ka tsao nyfanjakako dia nampianao ny zava-drehetra dikan'izay a mirazotra zany ny resaka fitahina ara-bola sy ny resaka fahasambarana amiko. Mialatsiny, mirazotra io, ny vola tsy mahasambatra. Ty arakaraka ny tombony vola ampelatananao no mabe ny adidy manandraikitra saninao. No sady mabe ny problema ihany koa. Mabe ny problema. Misy mamazovazo mihitsy nareo mpanankarena tsy matory mihitsy amin'ny alina manoloana le arena zay ananany. Io koa manahirana kely eo anatin'ilay izy a. Fa saingy izao, raha ohatra ka manam-bola ianao fa tsy sambatra, ka tsy aloha ve sambatra fa tsy manam-bola, saika nahazo ny kôtsy fabien kely le tsy lalao teny moa zany ilazantsika an'izany. Ka zany koa mila toetsaina afanina amin'ny fian'izany a, miomana anam-bola zany koa tokony manana toetsaina ao anatin'ilay izy a. Zay no ilazako hoe omeo ilay torohevitra kôtsa fabien. Tsotra be, eo anao teo hoe le manam-bola be koa ny matetika tsy matory mihitsy amin'ny alina fa vao mivovony alika dia matahotra tsangam-bola ary betsaka amin'ireny a mihinana valium vao matory fa mitaintaina, misy amin'ireny ary manisa vola tsy mety vita mandra-paharainy andro, azonao tena amin'ny tsy mety tena tsy voisany io e a. Dia misy vovony alikany ary ny alika mivovoa io a mihinana ena dimy kilao isan'andro, zay misy ny alika ndray ny mihinan-kena betsaka noho izy satria raha vao tsy mihinan-kena dia hoany daholo ny an-tokotany satria le chien de race ireny ohatra a, nisy ny vie de protection ohatra ny hoe gadra ohatrany ohatrany izy rehefa nasany dia hoe gadra zany olo zany vie de protection ohatrany hoe any am-ponja ry fety toeranty mbola miaraka amin'ny alika, mbola miaraka amin'ny sécurité, tsy mahita tory amin'ny alina, tsy voaizany vola, tsy fahasambarana zany. Fa saingy zao ny olona manao an'izany a tsy mahatanteraka ny fitenin'Andriamanitra ao amin'ny Joba toko voalohany andiny voalohany, fa le olona manan-karena teneniko eto anie sady sambatra ve hoe tsara za aloha dia tonga dia teniteny mihitsy hoe mirazotra ny vola man-karena sy ny fahasambarana. Andeseko lahatra anao dia zao sy ny mpanaraka atsika, tsy le nyteneniny mohatra teny teo alika sy ny sisa ny tiako tenenina, fa ny olona mpanan-karena tiako tenenina eto a dia le mafeno ny fepetra ao amin'ny Joba toko voalohany andiny voalohany. Raha vakio ny baiboly io dia hoe tsisy ohatra ny Jobo tsisy ny tenin'Andriamanitra, ny olona tany atsinanana zany hoe tany faritra zita amin'izany fotoana zany, fa izy zany dia tena hoe tena mpanan-karena tsy tapesipesenina fa reo teboka efatra reto nefa nytoetra toetra miampy tao anatin'ny ainany ka natonga an'Andriamanitra ny teny tamin'ny devoly tamin'izany hoe tsy nahita olo loatra ny Jobo io a tamin'ny Satana, tsy nahita olo loatra ny Jobo io a. Dia zao voalohany nanao marinezaka, nanao marina izy, marina fito ambany masoandro tsy misy ny tanteraka, fa niezaka nanao marina izy. Faharoa, niezaka ny nandeha nahintsy izy. Fahatelo, niezaka ny natahotra an'Andriamanitra izy. Ary fefatra farany, niezaka ny fadiny ratsy. Ireo teboka efatra ireo nitoetsaina, ny toetsain'ny mpanankarena tiako ambara eto zany a dia mpanankarena manana an'ireo fiainanareo hoe olona miezaka ny anao marina, miezaka ny andeha ahintsy, miezaka ny atahotra an'Andriamanitra, ny miezaka ny fadiny ratsy. Fa tsy hoe akory hoe manao soron'olona mbazona reny, manao kolokolo mbazona reny, manao trafika mbazona reny, mitsetsitsy ny atsemboany sasany, tsy izay le mpanankarena tiako teneniny eto. Fa mpanankarena zay tena hoe tsy mety olona tahaka an'io a, hoe tompo mihitsy no miteniny aminy hoe tsy mety olona tahaka an'io a, fa zany Jobo zany mille de millier de millier no andry amanosana zany mpanompona zany tsy hitapesipesenina, fantsiambaratelona zay ampitahana amin'ny mpanaraka atsika eto, miezaka ny anao marina, miezaka ny andeha mahintsy, miezaka ny atahotra an'Andriamanitra, miezaka ny fadiny ratsy. Zay zany le tiako teneny. Ka raha zay zany natao sambatra hoentin'ny olona anankiray miandry, dia voalohany tia laza aminao ma hoe fikasana fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, zany hoe fomba ray hoentina mikatsaka amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany ny fanatanterana teboka efatra io zay tsy amoam-bola. Araka le teninao teo hoe ka tsy manam-bola ange anga miezaka mangano manao marina amoam-bola, anga mandeha mahintsy amoam-bola, anga mifadiny ratsy amoam-bola, anga matahotra an'Andriamanitra amoam-bola, miteraka fahasambarana ary zany satria tsy manahy any ampitso mihitsy ianao, tsisy mainy avoaka ny ampitso. Ny salamy fa sivifolo andiny folo dia teny fitopolo na valopolo ny taona antsika zanak'olombelona tika izay mila mijery ny farany any alohany anapa-kevitra, dia mila fantarina izay afarana amin'io taona io fiainana mandrakizay ve sa fahaverezana mandrakizay itỳ-tany efa ory sany atriavina, fa na koa ve mbola very angamba loza miampiloza. Fihina ny tiako tenenina amin'izany, tiako ambara zany dia hoe le hoe ateo hoe mirazotra io,
de mety antany ny mpianatsika hoe ahoana koa ny afahanao amin'ity fa tsy mahasambatra manam-bola satria raha ny olona sahirana raha bola no teneninao hoe tsy mahasambatra tsy manam-bola dia ohatrany hoe maneso azy ianao hoe ahoana koa ame vola ary zay fa tonga desambatra zay satria zao amiko a rehefa nataona hoe fanadiadiana sy ny ainana dia vola tsy mahasambatra fa ny vola aloha voalohany a dia fitaovana hoentina anatratrandrana tanjona raha izay faharoa ny volona dia mame liberté anao mampalalaka an'izay ataonao andehanao vacance any full point ianao dia mety ho any Dubai ianao dia mety zay tianao mampalalaka ny lalanao ny vola ary ny fahatelo ny vola ihany koa dia afanao misafidy na manao choix hoe ity tele ty ny tiako vidiana iriny tiako vidiana ny vola zany a afahanao manateraka an'izay ary mazava ho azy fantatsika tsara hoe ny vola dia fifanakalozana ny vola dikan'izay zany a tsy ny telo misa hoe mampiadana ny vola fa ny mampiadana rehefa nataonay fandiniana dia tsotra be isan'andro ianao dia tokony mandroso metsara zay miteraka fahasambarana dia ianao mandroso io efa manatanjona ianao eo io hoe ny tanjona voalohany sy lavitrezaka dia fiainana mandrakzay aloha tsy azo ialana iny satria zava-poana sy misamby divitra fotsiny resaka ataotsika eto raha tsy misy fikatsahana le fiainana mandrakzay tsy misy avoakany tsisy manala ny avoakany ray segondra raha mivoaka eto zao tsika amin'nylalahy tsisy manala ny avoakany ray segondra eto dikan'izay zany a nisan'ny tanjona lavitrezaka aloha zay le hoe matitompo fahainandiny fa telo amin'ny telopolo ka tsao aloha fanjakako sy ny famarinako dia nampy anareo ny zava-drehetra dikan'izay a ino ny tanjona lavitrezaka iny fa ny tanjona tonnezaka dia mba hoe isitraka zany antsoina hoe vola makarena zany ianao satria hoy ny teny soatra masina hoe etiatany dia tokony takiny any an-danitra ka raha mitetika ny andova fiainana mandrakzay ianao dia tokony misy fahasambarana zany etiatany dia ny fahasambarana zany amikoa dia isan'andro ianao manoloanandreo tanjona anakoroa reo dia hoe natonga nyteny dia misy miteny hoe tanjona tsy miteny reo ihany ny tanjona fa telasa hoe raha vakitsika no bona tompoany roa ambyroapolo a dia nandiny faefatra dia zavatra telo notadiavitsika ty ambany masoandro dia telo koa ny any an-danitra oabolona tompo faroa ambyroapolo andiny faefatra io voalohany io ny teny soatra masina hoe valy ny fanetretena sy ny fantahorana ny ave jehova voalohany arena faharoa vonahitra fahatelo fiainam-pahasambarana arena vonahitra fiainam-pahasambarana azonao zany hoe itenitenako io zany a ara-baiboly fa tsy hoe manofatandro koa ty olo ty dikazay zavatra olo iny angatany matahorany jehova dia manetretena ozy izy dia mioko anao ny arena dia mioko anao ny vonahitra dia mioko anao ny fiainam-pahasambarana itean-tany zay fa ny an-danitra koa areny lanitra vonahitra any an-danitra fiainana mandrakzay zavatra aloha ny angatana ao anatin'izay zavatra zay dia mamaly amin'izay aho anaty le tempoko teo hoe zasany dia laza fotsiny hoe ny fahasambarana dia ianao zany a androany ianao androany zao tsika eto a dia rahapitsika eo amin'nyraha lahy zao a tokony e tsara noho ny androanytsika sady be mananto tsy miala mitanjona fa mitsara dia amin'ny ariva anao manao jerytodika hoe zao ny vitako androany tonga ny apitsy dia tokony mitsara miteraka fahasambara zany satria sady mampanantona anao an'le fiainana mandrakzasy amin'n'andriamanitra zany no atratsandranao mitanjona olona y sekolera zay hoe tsy ny namanao ny fanonananao fa ntsara vitanao omaly miteraka fahasambarana hoe androany aloha tena ntsikitsiky foana androany aloha tsy ny teny miba mihitsy androany aloha miano la fakamona isan'andro aloha miteny an'izay androany aloha tena vovehiko ny ora androany aloha tena niezaka ny andresi ny fahakiviana androany aloha zany ianao zany mahe mandroso dia mety ateraka amin'ny fahasambarana ary zany telaza aminao fa rehefa tena mahe mandroso ianao dia mahe mazavy ianao hoe mazav me miavaka amin'ny be siny maro ianao na ny teomponao na ny toetsainao na ny toem-pananao zany hoe na ny zavatretreretiny sainao na ny teny aloka amin'ny vavanao na ny zava-jerevyny masinao na ny anony sofinao na ny faneriny fonao na ny raisin'ny tanao sy ny atolotrao ny alianao dia metsara dia mahatonga fahasambarana satria ny fahasambarana ane ny votoatikevitra finosan'ny fahasambarana dia fiadanana nefa ny tompony teny hoe fiadanako no averako anareo fiadanako no meko anareo aza malahelona matahotra amin'ny fonareo dikan'izay zany a ifiry amintsika malagasy no miantana amin'izao matsary fahasambarana ny fito amin'ny fitopolo faingevatra isanjato hoy ny banque mondiale tsy matsapa fiadana sy fahasambarana zany fa telasa hoe nijoba toko favaro andiny fafito dia miteny hoe kely ny angianao fa lehibe ny afaranao dikany kely dia hoe mandroso melebe dia mesambatra dia faranao me mazava dia farany a eno tsara ty gasikara maha kristianina atsika lasa baiboly mivelatra amin'ny fiainanao tsy mila mitory akory ianao
we zone masambat zone nistan fula pamna demanda sati ramptorte tukfa fitu tenandin farumbin fula nasine tene de fial kalufa nan fula mazemana pe pulena tukatan mpirturte tukfa fitu andin farumbin fula fial kalufa nan fula arnisa matunga ndula tsimana mbula na manakasikera tentene futun ratsenen fule tsia sentena demand fa niftiava mbula distafa wot kana tuko nonano tanzina azo vola fa sinia pasa mvolo fitovana ny mitiaka faratsina sany hafa mitsa ia ny vola dia namana matsakaiza tsisy zavatra mandeha zany raha tsy misy ny vola fa rehefa misy ny vola tokantrano na raha matoaza metanora me malala chéri chéri satria misy ny vola fa rehefa tsisy vola tonga dia toraka lapoany angamba tsy hitako sisany raha tsy hitako azy krisy azy be tongotra maloto aritany aky be tongotra ty maloto satria tsisy vola tsisy ny vola azonao ilaina zany ny vola fa tsy tanjona akory ny vola fa ny vola dia fitaovana hoentina manatanja tanjona anaky ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy tokony baiko ny vola koa anatin'ny lista tsy tokony baiko ny vola fa ranontsika ny vola ny tokony asa ho an'ny tena ireo olona milliardaire ireo a de vola miasa eo amin'ny toerany fa ny akamaro malagasy fito amin'ny fitopolo faingo efatra isanjato de izy miasa ho an'ny vola jereo ne zay miasa ho an'ny vola izy mamony teny izy ho an'ny vola nefa le vola mihitra tsy mavita ray volana fa ny olona milliardaira de mitesainy de hoe aha ny vola kosa miasa eo amin'ny toerako jerevo tsara amin'ny telefona izy de efa mavita amin'ny baiko allô danilo makary volany miasa izy anga mihetsika eo miasa eo amin'ny toerany le vola tangorona amin'ny vola fa ny olona manatsa ny hoe fotsindasy ny vola toetsaina mibo zany ny vola dia tena sakaiza tsy andro ny tokantrano ny vola fa raha-panompon'Andriamanitra ianao dia jesosy ny andro ny tokantrano fa ny vola dia isan'ny lalandra mampiodina ny tokantrano iny vola dikan'izay zany a hoino abona toka fola dia fiaina hoe aoka fitahirany eo anatin'ny lohan'ny marina dia ho iamantsantsika verikany sady tsy ndriko hoe aoka tena ho an'ny olona maniry ny sitraka zany hoe fahasambarana hoe metsara andro manalina baiboly mivelatra le baiboly mivelatra tiako ambarany dia tsotra be lasa manantona anao ny olona maka torhevitra aminao ny olona ary ny fihetsikaeo dia tonga ny olona babo fitiavan'Andriamanitra zay ny tena mitondra fahasambarana hoe za tsy nitory akory dia natonga ny olona babo fitiavan'Andriamanitra ny toepoko ny toetsaiko ny toe-panahiko zay miezaka manao ny marina mandeha mahintsy mifady ny ratsy matahotra an'Andriamanitra dia rasa ny olona babo dia hoy ny teny soatra masina hoe raha misy olona mibebaka no ianao no nyteposy ny toetsaina sy ny fiainanao dia isy rakitra isy fanavavonjy any dia isy fahasoavana koa raisinao dia zay mahatokana teny mitondra fahasambarana ny fahasambarana dia dingana tsara ataonao me tsaratsara kokoa isan'andro mitondra fahasambarana amin'ny fiainanao fa ny vola dia fitaovana fotsiny ihany kanefa varitsy randro anakiroa reo sady mandrosy me tsara ianao mitomba ny fitahiny ianao kinona ny tadiavinao mihoatra an'izay fde sady miverina no mandroso de mantsyanao teo hoe ilana zany makatrekefa ohatr'izay ilana ny amin'ny fiainana sao de adiniko le fiainana teneniko teo a famakina baiboly sy miboky ny olona lefa nahita fombiazana reny a isany mamola vola ihany koa fianarana tsinotsiny hoe autodidacte tsy ampy zany le any antsikolo fotsiny tsy ampy zany le mihita orinasa fotsiny fa tena mila mamaky ianao azadiny fa zay mipromolana be amin'izao fotoana zao any anaty facebook daholo ny tanora no variana tsy matory mandrapaharay ny andro zay teny tsy mampandro tsy mahasoany any fa mety mahafinaritra azadino fa nitoetsaina mila volena anatin'ny fotompisaina dia hoe maso valopolo isanjato ny zavatra saintsaininao dia maso ny fananao voalohany maso ny fiainandavanarinao faharoa ary maso ny firenena fahatelo fa nyroapolo isanjato ny tokony mahafinaritra samin'izao fotoana zao dia efa madika ny zavatra mitranga nyireo ny valopolo isanjato ny hoe zavatra mahafinaritra tsy miterabokatsoa fa ny maso zara raha misy raha ho isy ary roapolo isanjato dia azagaka hoe ahoana zany no avynyity madagasikara ty rapitso raha ohatra ka olona volavolain'ny facebook amin'ny zavatra mahafinaritra zay jevo tsara ny ty fandaranyity zao a mety olo efa vokiandro daholo ny manaraka an'ity fa le tanora maintsy volo di any amin'ny facebook na any amin'ireny kanalina tsy fantatro a zavatra tsy tondra fahasoavana ireny dia me mirefarefa dia hoe raha fito amin'ny fitopolo faingevatra isanjato amin'izao ny tampahantrany dia zaho milaza aminao meo dimitaonany fa miroborobo tsisy ohatra zany io dia ave le manankarindray no menatsiny zay ny le olana amin'ny toetsaina koa e ny toetsaina miba dia hoe mahita olona manaka atao dia kikisana mikapisily ny fiarany
satoana fantsika amin'ny pneuany lazaina fa manao risorisona zonana io zay le toetsaina mampahandra dia zakanga ianao raha ory havamanana fa ny tokony ataonao dia manantona hoe soa fianatra tombo zao fiainana zao inona ny arepasoavana natonga inona ny zavatra nataonao mba fane mba miezaka ihany koa ny anatrara zany hoe le toetsaina mihitsy zany atao amintsika ny tena mikoroso fahany zay ny tena marina aminazy ity di reo tsara ny ankizy mana mianatra amin'izao variana ny facebook farina any atokotany facebook eo mbola tabatra facebook andeha atory any amin'ny vese mbola facebook dia ny tsy mianatra indray lasa mifoka sy migoka sy miloka nyfoka rongony ny ampany le mianatra ny etretinao mianatra ay tsy mianatra izy io fa mindrika amin'ny facebook a neny tsy mianatra indray lasa mitaigny tamboa nyfoka rongony ahoana zany le ho avy madagasikara ary zay mahatonga atsika tsy matory andro tsy matory alina ohatra an'izao hoe tena za zany tena azy mbola misy ny fanantenany eto madagasikara fa raha vakina ny romanina toko faharoambin'ny folo andiny faharoa dia hoy ny tena soatra masina hoe miva amin'ny fanavoazana saina mba fantaranareo sitrapon'andriamanitra rehetra zay tsara sy ankasitrahana ary marina ao dia raha vakinatsika ny andiny faharoambin'ny folo amin'iny dia zany izy hoe mifalia amin'ny fanantenana miareta amin'ny fahoriana mareta amin'ny fivavahana fiery amin'ny tanora na ny toatsika mpitondra fanjakana tsy ndray mantolo ny teneko fa ny ampany amin'ireo mpitondra fanjakana ankehitrinyireo no mifany amin'ny fanantenany madagasikara sy ny moavin'ny vahoaka firy ny tena hoe miaritra fahoriana aloha ao anaty mangidy misy mamy zay le hoe mianatra miasa makatra ake fa manangom-bola dia tena mikiry mananganjavatra mihitsy satria za ti lasa hoe eto madagasikara mbola malalaka ny tsena matoatsika mbola manafatra vary avy any ivelany manafatra firy taona manafatra entana firy taona avy any ivelany mbola malalaka zany ny tsena anatiny eto fa rehefa tsensina ny tsena eo tsisy fanafarana tokony atao zany tsony eto ary ny filan'ny mpanjify eto matoa miakatra amin'ny vidim-piainana teny ekonomista ny tena gestionnaire tena commissaire chargé des affaires économique eto madagasikara ti lasa zany amin'ny akapobeny hoe matoa miakatra tahaka zao ny vidim-piainana satria ny offre na nytolotra kely noho ny demande dika zay raha ny offre kely noho ny demande dia miakatra ho azy ny vidinjavatra misy le prix quantité d'équilibre eo amin'tsena dia zay mahatonga ny mamitina hoe mbola malalaka ny tsena na seperina voalohany io fambolena sy fiompiana na fananganana ny artisanary tsy maninonae fananganana orinasa madinika satria azadina aza ny tiako ambara dia hoe ny afantarana fa mantra amin'ny firenena dia tokony piramide ohatra zao ny endrikendriky ny secteur na seperina tokony atya fambolena sy ny fiompianana mibontsina dia mekelikely ny eo amin'ny faharoana ny indostria dia mivarotra zany arakaraka isamponina tokony mivarotra fa mivadika ambony ambany io lasa mivarotra indray no midadasika dia ny aty amin'ny eferina voalohany tsy mazotsony le olona satria tena tsy tena zavatra betsaka satria tsy anjarako zany fa tia lasa hoe matoa lasa miakatra makatehandre mivohitra toany avy any ambany vohitra eo ny insécurité na ny tsy fandriam-pahalemana mety eo koa ny resaka hoe politika ansetra ny fampandrosonany any ambany vohitra ve mipetraka tsara eo ny koa ny masom-bolo manahoana ny resaka tany hoe misy tany efa tokony tany fanjakana menao azy ireo mba tena mikara mibetabe zany tena paramètre hoy ny ekonomista makasika an'izay fa tsy any amin'izay ny tiako tenenina hoe na misy zany na tsy misy zany de hoy izay hoe s'engager aujourd'hui pour bâtir l'avenir inona dikan'izay andao ianao e aza miandro olona ianao e fa miankina aminao no avinao aza nyterana mpanao politika no avinao ny mpanao politika ny akamarony dia ny azony vatinao no ataony ny azony vatinao no ataony ny akamarona za tsy miteny ny rehetrarehetra satria mitondra tokantrany kosa tsy mora mitondra ny zanany ary za tsy mora misy mamilava misy manalazaza misy mamono tena misy koa nefa nytafita tsy mora na mitondra tokantrano dikan'izay tsy mora kosa zany mitondra firenena fa raha nisa mbatan'olona zany samy tonga saina hoe iza tsy misy olona tongatonga foana zany teto ambonin'ny tany fa matoa ianao nisy teo amin'ny sehetra misy anao io dia misy iraka mpanaovin'andriamanitra anao resource zumaine ianao dia olo evitenyizay hoe la ou de vous implanté il faut fleurir eo amin'la tontolo misy anao ianao no tokony androbo ny asamelana ary itondra zavatra tsara dia raha samy manao amin'izay daholo la valo amin'nyroapolo tapitrisa mahery teo dia mandroso madagasikara tsy miandry famatsim-bolo zany
tsy miandry fa miankina aminao io ary zay mahatonga ny anao an'le formation atrampokon'olona amin'ny ascension sy lendi de pentecôte hoe manana taleta voajanahary ianao raha vakina ny matitoko fa dimy amy roapolo de ny andimy fa dimy ambiny folo ka hatramy fatelopolo de hoiny tompo nyle taleta jesosy na jesosy nanarany misy mena taleta dimy misy mena taleta roa misy mena taleta ray le taleta dimy nampitombony ny azy de nahazo dimy fanampiny roa nampitombony ny azy de nahazo roa fanampiny le anankiray nalevi ny taleta nandevy taleta de hoy ny tompo hoe any amin'ny andiny fahina amy roapolo amin'ny efadimy roapolo eo ny kely anananao asa hoalana aminao fa le namokatra kosa de hoe zany satria anao matoky amy kely andiny firaiky amy roapolo de atao mpanapaka amy be anao zany ozy izy dikan'izay manana taleta daholo ny tsiraray mety ray mety roa mety ho dimy de io zany a amin'io ascension io sany de pentecôte io aotrampokon'olona manomboka amy sivokatra amy folo ka hatramy dimy de teteny zay amin'ny akabeny hoe le taleta mihitsy hoe ahoana ny afantaronao ny taleta anao fa be dabe koa nesa malala ny taletany ary be dabe varina mandeha miasa zay tsy zah mandray olo isan'andro a satria ny bosy plus mana brao a 60 hectare epitany jiramasy senam eo de ny ariva zany mandray olona nataoko de misy tonga avany zaho zao sizy retraité de tena zero ariary de hoe raha azoko tsara zany raha le karaha mandraisinao efa nandalo teo ampelatanao ny antsasaka miliard atao anazy amy roapolo taona eny de otrina ny ambiny any tena tsisy ozy izy tena tsisy fa hainao tsy mana taleta ka zay indrindra izy ny antondiako eto aminao eto hitsandraka le taleta de rehefa nadidinao a de hoe zao ny taletanao de eo amatsy anazy hoe raimpolo taona ianao zao mbola roviana valopolo taona mbola misy roapolo taona roso ny dika sampoto koa inao moa ny tiako tenenina amin'izay ny tiako ambara zany na madagasikara de tsotra be ny valopolo ny isa mampanitra amin'ny madagasikara de ny valopolo isanjatony zany de le toetsaina mihiba ia hoe raha nijamba ny mahiratra raha mona ny afaka ny teny raha marinona ny afaka mandre raha maleny ny afaka ny jorosina ndray tsy maneko resy ny fiainan' zany izy fa ianao mahita ianao afaka mi teny ianao afaka mandre afaka manolotsa sy mandray afaka mandroso nahoana manaiko resy ny fiainana eto amin'ity madagasikara tany manakarembe ty ny ranomasina ny ombany ranomasina arena ny arena kibony tany areny fa mivoaka ny taninari vo miala folo kilômetra raha vety ianao midadasika ny tany vahiny ray ny manangany orinasany ary matotongeto madagasikara daolo zao sinosiny sisy zao manankareny madagasikara ny sinoa tonga eto a mandeha tongotra avany asininany tonga eto izy amambolana mamoaka katikatry izy satria nahoana le toetsaina tsy haiko gasikara afaka miteny toetsaina ve reto ny toetsaina mampanankarenany jôba de tiako ampitana amintsika ny jôba zany ianao le jôba tiako teneninao io ny saina zany mila miova voaloha iaho hoe mila miezaka manao mariny ianao jôba toko voalohany iny voaloha misy mila miezaka mandeha maintsy ianao mila miezaka mifantindrasy ianao matahotra an'andriamanitra ianao de raha manana zay toetsainy zao anao de reto zany le toetsainy jôba sy toetsain'le olo hitatsika manankarenyreo zany aloha na madagasikara mety andre olona ambinina amin'ny arenyreo misy aloha ambinina amin'ny arena fa tsisy fiasambarana fa ty tendreko ty a raha le tebokevatra reo tatiaraky ao sady ambinina amy vola makareny ianao no ambinina amy fahasambarina anao fa raha ny fiainana mandrakzay mialatsiny fa teneniko mihitsy zay satria tsika amiteny zao zao a de misy olona mialatsiny isatsegondra de misy olona maty isatsegondra de misy olona maty isatsegondra misy olona teraka fa makaza fanahan'le maty de ny tompo hoe raha azonao zao tontolo zao kanefa veriny fanahinao inona moa zany tombontsy ho azonao eto amity fiainana mandalo ty de zay mahatonga anteny hoe mira zotra io am'le teboka efatra afaka aningana azy de reto ny isa mampanankare an'ireo olona reo mahatonga anatena manankarena andreo olona hitatsika eraky ny lalanyreo de mafena anreto izy voalohany aloha fantany ny tanjany izy zany tsy le olona lehibe resaka eraky morondalana amy resadresapony reny fa mamantatra ny tanjany izy ny afantaran'olo presadresapona le teneniko anao tamy faratamy faharoapony volana aprily inona ny vaovao tsy misy fa fiainana sarotra zao de miresadresapona tsy mahasoa sady tsy mahafinaritra koa fa mipanankarena tsy mba hanao tsy teny an'izany valy teny zany izy fa inona ny vaovao rehefa tsy mivavaka izy de hoe zao ndeha monjy ny adidy amanandraikitra zao ndray e zao ndeha mokatra zavatra tsara ho ampiarabely zao fa ny moan'ny kristiana de hoe zao sambatra sady ambiny zao zao miny tompotomponandro zao zao navoazin'ny tompo isana zao ny famindrapony inona tsiko teneny reto mitoetra atonga de asiako tepoka ary izy a voalohany ao anatin'ny sinao hoe demasa stratégika satria ny tena formateur leadership spirituel entreprenaria de jerefa tsara demasa stratégika ty na hoe dingana paikanty hiteraka an'le fombiazana anteneniko teo na fahasambarana na makato amin'ny resaka vola mankarena voalohany fantaro aloha hoe izy ianao tsiky sendrasendra ny fisinao fa misy tanjako aminao io mety taleta ve mety fahaizamanao ve mety zavatra inarina ve na famisam-pasoana fafany masina ve fa ti lasa hoe ny mpanankarena miasy tsy mba mijena an'le fahalemena izy
fanyazy ny tanjaka ao anana mety vola koa mety ery mety erarabaky teny ino ny anazy ny ketrehany iterabokatsoa de de no tsara toy ny namanakasikara iterabokatsoa tsy ho anazy aloha fa hoe anao zavatra tsara kalitao miainga ami'ity tanjako manokany tya de rehefa maso fopo le mpanjifa de misy teo azy ny vola makarena ary sambatra tsy nanao soa ampiarabelona fa nen'olona sahirina rabola kosa fito amin'ny fitopolo faingevatra ny akamarony de ny azy le fanemeny jereny zataranakamandry tiny zay tsy mba manambolo tiny saingera makany banky tsy mahita volony tsy natokana ao anay mihitsy ananganorina azy zany andeha tombo vitôbila hoe taxi be za tsy anananay teleferika hoe taxi be za ty tombo fer ty fayakatra mia zany a le fanemeny hoe zany tsy manambolo e zany tsy mba manatality zany tsy hita fianarany zany ny azy ny volovoleny idirany devoly am'izany izy ty ny devoly ny ampitarapoka anao foana antanjina fa le manana teo tsaina hoe ity amikarako zavatra tsara kalitao de afapolo mpanjifa de sambatra miditra ny vola ambinina rabola zay ny teboka anankiray teboka faharoa tontolo tao anatiny tenengo teo le tanjaka sy ny fahalemena ny mpanaka ny olona manaka tao arabola de rehefa mijeriny tontolo izy de ny opportunité ny jerevany na ny fanararoatra avy zao ohatra amin'ny 26 juin inona fanararoatra tena tokony anangana saina kely atao amin'ny fiarako sy saina kely any amin'ny sekoly sy saina ny atokantrano de ataony karazany be da be mihitsy io ataony tena satin le lokony le zavatra atao ry fanararoatra zay manamboatra rehetra izy tonga de hoe tonga de ny logony bos plus matsy tonga de resaka patriotisme zay ny logonay de toatsika patriesprit état d'esprit de patriotisme zany hoe tiako ambara zany ohatra hoe tonga de manao rindrina de tonga de sainam-pirenena de tona mitety sekoly de makany amin'ny ministeriny éducation ianao hoe pas mba inona ny azonareo atao fa tokony zaraina antony ny ankizy satria tsy le zavatra vita sinoa reny lazera reny noetina 26 juin fa tokony fiandriana pirenena tony tokony izy ka zay kory tsy miteny aminareo hoe ibizina anareo fanjakana fa zay hoe le toesaina tokony vana hoe tena hoe adana zay tsy tiany taniny azonao fa nararoatra sany zao ohatra ho azany de inony azy ny ararotiny terabokatsoa ho an'ny firena sy ny manodidina fa nyle sahirina rabola kosa ny fanohatra amin'izay ny toesaina hoentiny jerevan'ilay le hoe inona ny risika na menasy na ambana inona ny ambany eto zao raha moaka vola eto fe tsy tonga de very daholo le vola tsisy mividy ania io e be dabe ny zao ny anao arendrina e alo ihany tehirizina anaty amin'ny volana efa ny a iny amin'ny vola iny lasa credit daholo indray ny rehefa avy eo de le ray teo zany a atony ny vola sakaiza amin'ny vola hitangoronina amin'ny vola le teto ny kelana ny raisa manino lasa mivoaka itsoany vola ny olohatra zany teboka fatelo tanjona ny tanjona io teboka fatelo io va tokony hipetraka fantaro aloha hoe force faiblesse exploiter le force de zay mpanankarena environnement menace opportunité exploiter l'opportunité rehefa hitanao hoe tia ny opportunité tia ny force ao apetra amin'izay ny objectif anao inona ny tanjona foezaka tanjona atoninezaka tanjona lavitrezaka apetrao zay fa nitelaza nefa ny a hoe ny tanjona eto ambany masoandro tsy voatery ho tsatra zatra isanjato fa rehefa tsatranao fito dimy amin'ny fitopolo isanjato ny tanjonao misaora ny tompo ti be dabe ny obstacle tsy voatery tsatra ny tanjona tsisy tateraka eto ambany masoandro apetrao am'izay ny tanjona ny manolona manankareny ny olona mpanakiritatsika reny de ny anazy a ny tanjona anao apetrany ary tonga izy de manas état d'esprit de compativité hoe tsy maintsy tsantrako ty tanjony ity nininona olana tahaka ny davida ny anjery goliata raha masina mena ny sokatra tamin'ny mosesy tika tsy maintsy tsantra ny tanjony jesosy nasa mpanjaka amin'ny mpanjaka sy tompontompo ankehitriny mandrosaka amin'ny fanemasina vavy zao amin'ny pentecoste fankalazana amin'ny fanemasina tika an'izay zany a ny asa tonga de tia ny tanjona nininona mety olana fantako ny tanjako fantako ny opportunité fa vitako ny etidandreo tsy maintsy tsatrako ity fa nyle mantra za tsy miteny mantra fa sina rabola kosa ny azy mifanohitra am'izay hoe raha ti ary ny tanjo le manaka atao de ny azy a inona tompoky ny azanampihinanao anatratsarana ny tanjonao de ti ary ny karamanao de ndanatsatsaro ny tanjoko tanao zay de izy zany mamekely ato fa riro tsatsa nefany a zay le foambiazana teraka foambiazana ao anazy amin'ny lafiny arabola rehefa avy eo de ny asemboanao ny arerahanao ny fotoananao ny herinao zay araky nytenika hoe metrosametrosa iny faramanitra ny afarahanao izy nefa migoka ny asemboanao tsy tsary tsy ratsy zay a fa tianasa kenao kosa ary mitady asako ianao kosa ti anampy aza zay mahatokana amin'teny zany hoe ndray anampy aza nantsatra tanjona amin'ny karama izy kosa ny tanjony zavatra viable réalisable
rentable, efficace en même temps. Efficacité, kaltao, viable, martel, rentable, ma petite boule, mit en pesacan, fok, ari, telas amneka penwe, réalisable, viable, rentable, efficace. Vukarsei, rarin mafas, fafa poem ni tanzanin, we anasun, fawokan, fukatatun. Fully fanafukel and tungo, and only for Karamat Smith. Timopul and tungo, you know Karamat Smith. Zereb say, Tip Kafaruse, Vid say, Tim Jeremoyan Renor if of you, with Tinfa, Tin Tansuk, Tin Fanarot, Tin Tansk, Fatil. I wouldn't am saying Moyen at a Tira Nazar. Tikan say, Mila Moyen Mayo, Mila Ulu, Lintinium Kto, Lisaira Natian, Mikiri, I'm sort of Tunfana Itasa. Translip Cerelu. Fa im cerin tu kutu mcani we so tan tung fani tan sa fani ona tan senti we ni enu saram ziri tung fa tung di tisa ko ma nyana sara ko enti na kreti di som m so tan tung fani tan sa sing muti tan ko na kreti dia ti zanu piasa mandak saya fa ay fa skun karam di ala kolunen tumpu avir ala kolunen tumpu Satri, untuk pernah metum benar itu, untuk pentano na itu animasiun, binti itu na tuk fena bin full, adin fena bin full, azam sih foni na tiap kali, sempat na fanat, alasan preum benar tu kami na di mantenau amzai, alulun entump, raton alulun ya sentump, dia tuk alulun ya nau, malaki, terma diskum bala mami rakan zai, refafa kami zai entump alulun foni ya nau, te, ni fal polisan satu nyamben, az no zarena rum. Ni dima polisan zato atoka no fandanina tsiazelana ona toka tany fary ofatany terizina mara akambana zandre fatany dia tsiazelana ohatra ni telo polisan zato fandanina azelana tikany azelana le dima polisan zato teraka azmasony toka tany no dia tsiazelana fa le telo polisan zato ndray fandanina azelana mafinatra emba dia napitsakely mba dia tsangatsangana kely iny le azelana iny tikany azelana Ra fal polisan zato timampol fandani na tsiazelana tel polisan te mbola misy amba firy zay ro polisan zato iny ataovy tahiriny iny tahiriny matonao mitahirana iny misy tanjonao ho lasa mpandara anangan-javatra anankiray eo mihitsy no tiako tapana kely mantsy kotsa Fabien satria karazana fahaiza mitantana zany raha miresaka an'le tahiry tsika Ny olana ngeha koa tsy fa be le tahiry mihitsy le afahana manao tahiry mihitsy ny tsampitsony satria izay tonga lany ary ianao raha miresaka an'izany raha mafiarana ambany hoe 250 000 ariary zany teno ary telany a raha olona mananjanaka dimy ny kolazy ny ofatrano ny jiro ny sakafo tena le ompelatana ary zay matetika ny akamaroniny olany isatokatrano voarainy daholo ireo etapy rehetrarehetra no entiny kotsy Fabe ireo azo mitanterahana daholo ireo etapy rehetrarehetra ireo satria vonina izy mafantatra amin'ny talentana izy vonina izy anana toetsaina miaby fa tsy hiba tsony izy mafantatra ny fanararoatrany izy fa rehefa tonga eo amin'ilay moyen izy kotsy Fabe dia fantany hoe ity vola raisoko isam-bolany ty aza tsy ampy anahy herinandro tsy ampy anahy tapa-bolana dia tsy afaka manao an'le roapolo isanjato le tahiry a inona ary zany ny tena tolo-kevitra na sosikevitra na fampianarana hoentiny koa tsy fa be zany mba hahafahana manao an'iny tsy fantatro ahena ve ny sakafo ahena ve sa tsy fantatro ao anatin'izay zavatra y ia hoe ny hebre toko faraika ambin'ny folo a dia nandehany voarosiny fahenina hoe raha tsy amifinoana dia tsisy raha tao azonatsitraka amin'andriamanitra satria nininona ataontsika raha sy tahin'andriamanitra ny olo anankiray ombanandriamanitra ny olo anankiray zava-poana sy misamy divitra izy mipitory teny nyetsika ataony inona ny tiako tenenina mitaky finoana zany dia hoy koa miteny soatra masina hoe ny finoana raha tsy arahakasa dia foana ihany koa arahana asa dia manontany amin'izay anao hoe ka le miditra ny tsy ampy ahafahana manao tahiry ahafahana manao tahiry fanafandaniana tsy azo ilana aza tsy ampy dia hoe ny tenin'andriamanitra ao amin'nytsapatoka faradiny fafito a hoe kely ny ingianao fa lehibe ny afaranao ary letaleta dimy teo sy le roa teo le roa ny afaka antenina hoana ny dimy menao anitsy roa ny menao anahy fa nampitombony any le anankiroany tikan'izay zany a miankina amin'ny tanjakao miankina amin'ny fanarotra manodidina anao no ametrahanao ny tanjina
demiankina mitanjona iny tadiavanao moyen dia teny amin'izay anao hoe ka le miditra tsy ampy ndray andro a nisy olona tonga atao amin'ny bosy plus zany eo anamika ma hoe kotsa psikologia ana dia zao ny tenenina ka za mpanao fandarina amina radio maromaro de zany ny fito amin'izay tepoka efatra zay masehaka amin'ny madagasikara dia nandalo dia niteny izy hoe eny ko sisy le fandaranao fa zany sisy tompoko raha hitsy ny karamaka isam-bolany dia ahoana mozy izy ny afahako anao tahira amina raha hetsy isam-bolana nefa ny ohatrany maneso zany ianao dia hoe ka tsy vetivetehny reo polisanjato ny ray hetsy ohatrinona valina roa alina ohatrinona mividy ny briky ray ho amin'izao ary arizato eo eo mahazo briky firy zany le roa alina raha ohatra ka hoe roa alina ny tsoahanao tao dia fantatsika ny valina tikan'izay rehefa ianao zany efa manatanjona hoe anangany orinasa ho lasa mpandiara-matianina rehefa manao koa dia aleo tena manao matianina manara-dalàna izay ny tiako tenenina dia tsotra be miova mihitsy ny style de vie sy mode de vie zany hoe fomba fiainanao mila manao tena planinina aloha ianao zany hoe manao lamina tsara hoe tiako karama io zany ataka ny voamasy tsokina io ny kely ananana anao ahiratra zay le hoe miainga amin'n tsy misy iolony eo mety tsy manany ianao fa ataovy ekonomia forcen'ny reo polisanjato oui quinze teoria ny quinze zany teneniko zany tany amin'ny taonjato fa sy ambeny folo tany a to anatin'ny tena hoe crise ara-toekarena de nyteny quinze hoe y grec gal c plus s y grec gal karama c de gal fandaniana s gal tahiry raha zatsonjato sy ny karamanao de mivalo polisanjato ampiasao satria ianao koa mba mila miaina reo polisanjato izy na oatrinona na oatrinona de ataovy tahiry fa erikerika matondra drano tikan'izay mila miova le fiainana raha varomaina foana no haninao tsy mandrak'izay ny afy ho anaty mangidiny misy ny mamy nyvalalatsy azy raha tsy andrianiliky tika zay mila miova raha vary zay zao a teny akatso da mbola andra teny ndray mandrinay mipiraka teny antala fanteneny tety zay fa zay tsy zay miteny hoe rehefa vita ny baka de anjaranay am'izay ny miady fa efa ela loatra nareo nampianay fiainareo taovy zay mampetipety azy fa zanao zay ndeha hiady nitondry maina ny anay efa misy reserve mihitsy mipirina miaraka mitady pitana rehefa mbola tsy tonga ny borsa sady mitady asa miketrikaina anao zany fa rehefa mbola tsy mihitra le vola de mipirina iny nampangotrana anaty rano nangotraka amin'ny résistance de sina sira kely de iny nanambary fa tsy voaterina kena foana rehefa tsy amiko mivary de ataovy vary sosoa io a fa nyempany zava-dehibe rehefa hitinao ambavaka io mandrezatra tsara ianao inona ntiko de miova le fiainana omay aloha mba mihinana ihanyzay aloha mba mihinana aloha farefa misy fahasambarana zany zany hoe zatra mila miaritra zay le zay ny le romanina toko faharoambin'ny folo e andimy faharoambin'ny folo teo hoe miaritra maritra matoky manateny manatanjona mijoro mitsanka mandroso fa raha mbola misy koa mifarany asa foanana ny fanantenana dikan'izay zany a mitaky faharetany io mitaky fiaretany io idina asiana lavaka amin'ny fekibo zany hoe ikely zany ny kibo saingy ao anaty mangidy no misy ny mamy ary toetsain'olona manan-kareny zany tsy misy olona tonga de lasa miliardera zany za aloha tonga de miteny hoe rehefa mba isaintsaina fitahina ihany araky ny teninao bolina toko fahafolo andiny fa iny de aloha miliarda ny eritreretina fa tsy hoe aiza ny roanjatoko teo zay io ny tsotra be rehefa saintsainnao zay le hoe énergie positive saintsainnao foana io hoe miliarda etiatany tompo takiny any an-danitra any an-danitra lalana volamena etiatany nefa famoriana ohatra ny tsy lojika mihitsy zany tsy sitrako iny teny soatra masina tsy sitrako ny hitanareo ory sy malahelo tankany io ma zany job zany zany abraham zany zany daniely zany olona manaka atao daholy marina fa nisy ory any to anaty baiboly fa rehefa mijery de le tsara ho ajerena fa tsy le ratsy inona moa ntiako tenenina am'izany tiako ambara zany de tsotra be le toetsaina zany le toetsaina mihitsy zany mampana ka raha miteny anao to mbola sy valiko le teninao hoe ka le zany le vola tsy ampy dia hoe mila midy ny fekibo miova ny fomba fiainana raha nandeha taxi be anao ale retoro teo aloha de maika amonjy asa andany aloha mandeha taxi be fa sao de reraka eo fa rehefa mody kosa mandehana tongotra vao le fomba fiaina rehefa rehefa mividy kiraro aza le kiraro mora simba reny vidina fa tena miavy tonga de mividy le mafy mavita tony iny aloha mamaritra iny aloha miova daolo fomba fiaina ray manontolo za tena azy aminao raha manam-pananana amidio le fananana aka ohatra anankiray a
tsaiko ny efa nyteneniko teto izy ity na mbola sy nyteneniko misy mpanasa lambanay mbola tanora izy de efa nanasa sy mipasoka ne lehibe le ramato efa tsy mahavita mikosoka tsony de mantsy azy hoe fitororoa-kevitra ianao mingy amin'ny tsy misy ohatrany tsy resinaratsona hoe ianao ny asany lambanay fa tiako ianao lasa mpandra ramatianina amin'ny sasalamba sy ny fipasohana inonanaka ny azo atao de ataka ny andrina mpinomerina raha mangataka ianao de vitana nomeny ianao fa tsy mety zany le hoe zany ry nangataka ny olona lasa mamisavy volo ianao fotany zany ho an'ny kristianina fa mioazy ny lalana mioazy ny fitana mioazy ny kankana andeha ahafahany manarady de hoi ny tenin'andriamanitra hoe miatsy amboan'ny tavanao no inananao any amin'ny kinesisy tokatera andiny fasiambin'ny folo inona moa ny tiako tenenina am'izany tiako ambara zany de tsotrabe hoy amantsy azy inona moa zao ny fanananao raha mba fantatra ao ny antokatrano kanaka kiraro raha izay mba fitondrako mivavako izy izy mba tena tsara ao de amantsy azy zay le hoe aizany vola andana amidio kirarinao io a andana amidio kirarinao io de manetretena de to mbavaka de ty ny volasinao amin'io de namidi ny tany lafonray alina le kiraro tonga teo am'izay ti ndray alo izy izy de amantsy anazy hoe tsotra be satria anao fa mivarotra an'le kiraro de mendrika anao ampiana ny olona mihetsika ihany ny tokony ampiana fa sy ny olona tsy mihetsika anao ampiana maty ihany koa ny tsy mihetsika de zao anaovaka zao nanaovanazy indray alinao iny aloha ivy de anatsika kapa sikopito solo le kiraro noeto nao mivavaka ny ampahany da zany miainga am'izay real zay foanao mantsina ny ohatrany hoe zay tsy nany eo tanany olonako de zao ivy de anatsika pince ny ambiny fa zany ampianao amin'ny ampahany an'izay tsy ampy andanao a andoa tsika ividiko veta folo nyanao pince ho a fa za hiantoka vola satria anao nyezy ivonina koveta folo tady alantsika tokotaninao de vidy an'le barika fanasandamba spesial kely reny de andany ianao amizao herinao zao makany ivandry anala mahintsy de manodombaravarana de manetry tena asita ohatra an'andriamanitra nyetsika ataonao fa zay manetry tena obolina 24 noazafady nobolina 24 hoe valy fandritesiny taohatra an'andriamanitra de teraka arena vonanitra fianampahasambarinao anao ny andondona izy efa antitra be za tompoko mananjanaka fa tsy milarin'ny zanaka satria efa maty mivadika efa ela de rehefa tafita ny zanako amin'nysasalamba de tsy hitatsony zareo tena mba tsy angataka tompo mba milamba sana sy pasohana nalahelo le olona izy miaraka amin'ny tovilahy io miarano mitovilahy kely karaha maintsika de io mibabyny lamba itinao tokatrany folo niaraka na miazy lamba efa manana mpanampy oatrany daholo ireo satria manaka tao fa no le fanyate tenany sy le finiava sy mifikirizany de naome reo sisy le lamba fa tonga atsio daholo any mpanasa lamba mibasainy tsy mihita sasalamba ka raha dimampolo a ny anankiray tamin'ny ary de efapolo ny anankiraha matsika azy fa za tsy misefa teny de ary folo anao de anao ny manaramaso koveta folo ampiasao asanaramaso e l'ecole e kose e amba tsasina borosy io an'olona io lasa mipaiko ireo ndray ny mipasoka ireo ndray ny mipasoka avy eo atsy ireo manatra lamba feno sy le boakely any de ho kaka ho ny olona hoe ty raha matohanitra be ty ve ohatran'izao mipasoka sy nety olo lambany ray ny afapo a de tondra olona izy hoe azoko misy ananay zao le olona am'izao lasa patron lasa manana fanasandamba le mandeha robô mandeha masinina reny am'izao fotoanazao zany hoe ny fanterana zany fisotondrononiny a de laniny amin'ny fahasambarana sy ny fiadanana ary iza miainga tamin'ny rayal miainga tamin'ny rayal izy le kiraro fitanavavaka kiraro fitanavavaka namidy navadika sikobito de vidianina pinsa de anao manampiasa satria ny olona mihetsika any tokony ampiana amin'ny fiainana inona ny tiako tenena ohatra kaiky zany zany zao tsisy hoe ho any amin'ny banky zany efa antitra be fa io zany a toetsaina mampantra ny olona de azonao tiako tenenina ohatra eto madagasikara tena miady atramo zay nisy ny tany fa misy ny adim-piainana fankehitriny miampy adim-panahy izy io ankehitriny adim-panahy zao no mitranga ary vao ny adim-panahy no mitranga tena tsy zaka ny aina le izy hoe tena adim-panahy am'izao no mitrangy ny antony be dabe ny namana za zany mbola ataotsika lo hevitra manaraka angamba zavatra ohatra zany hoe ny adim-panahy neka zao e misy ankizy vavy any tena olona fantako zay
tena endry ny ankotsy zanak'io zanakovavio tena endry izao le atim-pananankiray endry ahoana hoa io kamba mivoaka ny trano fa namany tonga aty de ao izy zay mandeha miasa asio caméra surveillance ho any tranonareo de ho hitanao ny toyny alisbienne le zanavavy adim-pana zany ianao mivtri endry ny zanako biso papa calin calin a izy lisbienne zanany efa nandeha ny caméra vo fandeha ny caméra fantatra aika zareo mijanonao ty manao zavatra hafa vokatry ny internet an eny mialatsi ny fiangonana sodomita any ivelany efa masinina an mody atao variana amin'ny kôrnany olona fary miainga ihany antim-pana am foka rongorongony any am'izao eraky ny vaza moditra e raha olona tsy raha tsy no tsara ireo teboka telo reto averokanina tsy ao ampanaraka atsika raha tsy mafeno anrety fepetra reto ny ray aman-dreny am'izao de na iasa mafoatra n'inona izy de tsatra ny adim-pana amin'ny mavonitaranany voalohany raha tsy mitandrina ny didin'andriamanitra izy te malagasy ny baiboly baiboly any tsy fitaovana fandemetsainy zany fa ny fomba ny nampianarina sy nytaizaina ny ara-panalo tamin'ny baiboly ny napale amin'ny sainy olona raha tsy mitandrina ny didin'andriamanitra izy raha tsy makatoa ny tenin'andriamanitra izy raha tsy manao sitrapon'andriamanitra sady marina no tsara ny ankasitrana izy de tsy vanina ny taranaka any satria izy aloha ny fitaratra azonao antim-pana zao ka na izy esy teo tsika amrahalahy hoe atsangany ny orinasa nefany a olona mamirongony ny tonga ao an-trano olona sodomita ny tonga ao an-trano olona mamosy fotsy ray aman-dre ny tonga an-trano le ray aman-dre ndray aza no tapaka lalandra ray minitra eo zany hoe fiainana am'izao hoe antim-pana zao tsy azo moditsity zany isaky ny fokontanina madagasikara misy fiangonana ray farafakeliny fa nahoana ny malagasy no mantaratsaina sady maty fanadolo ny akamarona mila hofakafakatsika atao manaraka zany hoe tena spesial zany fotsiny resaketo ntsika zay le adim-pana adim-pana zay amin'ny manaraka fa teteny efa na hoe fampiankina ny zavatrehetra fampiankina io dikan'izay telaza hoe tokony reo telo reo zany tokotelo mamasana ry tokony mba hodinihany tsikelikely any indrindra fa mpandraram-pivavahana misy tika zay tegna zay hoe atsipy fa matetika masy mipitondra foana menatsinona ny manan-karena ela zay nafa manodikodim-bola aa tsy resy lahatra am'izany kosa fa jereva amin'ny lafitsarany soa fianatra soa fianatra ka ho ia hoe tiako tena zany hoe mamitina an'le fampantaina teo hoe io zany a tsy miankina amin'ny eno tsara tsy miankina amin'ny isan'ny vola miditra io ny olona masy matetika hoe ka ahoana misy ny vola miditra ato amintsika anko zany a tsy zany fijerina mpandra raha teo anasa milliardaira fa tsotra be ahoana ny azomana nyity volo ty eo satria ny gaso mivola rano mivola rano ary matetika ara tsy mbola tonga akory le vola de efa vita eny ampanodinany anandalinana iny ary tsy ampy azy mate makasy te makasy to tsy ampy fa hoe tsy le fidiram-bola ny atokavan'ny vola fa teo hoe matoa ny fito amin'ny fitopolo faingevatra sandatin'ny malagasy mandraika rahama 228 000 ary isa isam-bolana madidina ny 140 000 eo tika zay misy zany ny vola miditra mandainga zay de tokantrano nefa tsisy vola miditra fa tsy le vola miditra raha tianao anao lasany zany hoe anany sika ataotsika hoe vola makarena zany tsy le vola miditra ny tokony atao priorité namena lanja fa le hoe ahoana ny fomba hiazomana an'le vola na oatrinona na oatrinona ny eo ampelatanana raha manana 10 000 ianao de ny kajio amelo ny eny tompo na aloha de zay foany tsy ambarahatelo fambiazany hoe ino tenaandriamanitra ho malaky toko fa telona de mifafolo hoe azaropainareo zay ny alan'ny fanatitra fizyzao toetra amin'io raha sosokafako nyvaravaralanitra andro tsahako fitahina ny baiboly na madagasikara vérité absolue tsy mila interprétena zany baiboly fa fampiarana fa matoa feno kristianna ary misy kristianna x fiangonana ygreka zay baiboly ray ihany le izy nefa misy x grek zay da satria nahoana interprétenyle olona amin'ny filany le baiboly sy ny tanjony le baiboly azony tompontsony ansasanyle baiboly fa raha ntena marina i baiboly io fampiarana ny zava-dehretra rehefa angatanao ny fanemasin'andriamanitra apokalipsy toko fa dimandifaroamin'nyfolo ny fanafitin'andriamanitra angatanao ny fanemasina dizy ny ampafantatra anao marina rehetra ary marina anafaka anao tsy andevo ny fantrana io nara-panahy na maolona ina moa ny tiako tenenina am'izany ny tiako ambara zany de tsotra be le iterizana n'lay le iazomana azy zay ny tokony masaka ao an-tsaina fa raha menao ny tompo valopolo isanjato dimampolo isanjato
any amin'ny anana dia nao hoe ka tsy ampiny tatovy izay ampiny iny raha mana telefona roa dia ampidiolony anankiray raha mana pisa roa dia ajanony anankiray raha mandeha moto dia ajanony moto fa mandeha na bisikileta raha ohatra ka mbola te andeha tongotro ianao raha mana bisikileta ampidio indrindra ohatra ka iny koa ny simba lavy eo ary mividy zavatra dia aza mividy zavatra vaovao fa mifripere mametoky ary aza mividy fripery raha ohatra ka misy zavatra simba iny aloha amboarina sansany tena mila sacrifice zany mila finiavana zany mila fitiavana zany mila fanetretena zany zay le hoe noho le tanjona zay le sady zao saika adiniko ty maiza mankasitraka amin'izay ananana aloha hoe tiny eo ampelatanako tompo misaotra anao fa matoyny tsy voatana na tsy nankasitrahany iny vola iny hoe ty fotsiny ve na kamaro malagasy manao ty fotsiny ve le karama isaory aloha iny karama iny isaory ny tompo aloha de ajao tsara le vola mividiana portefeuille de tsy fa ny angasiko ny amamoriporitra vola tsisy hevitra mihitsy i vola io ny ka raha le mpitory teny toko fitandiny faharoa ambin'ny folo teo de hoe sy ny mati toko mpitory teny toko dimandivy valo ambin'ny folo de ny vola sady fahasoavana ny vola sady fialokalofana fa fitiavam-bola aloha mifototry ny rasy rehetra fa tsy hoe iny tianao fa iny fitaovana ilainao iny ary sakaizantsika isan'andro ny vola ninoninona ataonao dia sakaizanao isan'andro ny vola fa tsisy olona velona mibozaka fotsiny eo akory fa iaho hoe na fomba fazom-bola za zao aka ohatra anankiray ahko zao vavolombelona amin'ny mpanaraka atsika za rehefa mahazo vola tsy magnasoka rena fa ny vola dia ny ataoko voalohany aloha alako ny ny tompo sady misaotra mankasitraka anao fa ny famindraponao ny fahasoavanao tombonandro menao ny heritanjaka sy ny fahasalamana menao no natao zao nyity volo ty ti ny anjaranao lamina ny any tompo aloha ka zy amin'izay a na oatrinona na oatrinona io valopolo isanjatony aisako roapolo isanjatony tonga de efa misy portefeuille spéciale oangonony caisse d'épargne satria misy tanjonao anangana foana ny ato roapolo isanjatony ty mo dimampolo isanjatony ty valopolo ty mo inona ny tokony ihanina ok ty zany anatanterahana an'izay kambakambana ty aha tsy mila miangitrangy zany aloha tonga de mampiditra anona de tsy mividy crédit tsony tiako ty anapiko an'le ato amprimeko ary kely ny angany iny fa lehibe ny afarany iny de rehefa omenany tompo ianao de mandroso me tsara me sambatsambatra ianao sady ny olona aminazatenao kristiana na managasikara ao amin'nresaka ny fankasitranana ny tompo amin'nyfanahitra io ny isedrana amin'ny finoany ny olona mpandrosaka ary zato foana aza mahazo 50 000 izy ary zato 100 000 ary zato un milliard mbola ary zato tsy manam-pinoana iny olona iny tsy mihinan'andriamanitra iny fa fombafomba fotsiny ary ny tosa manomame betsaka izesy tamin'n'olona ndray zay ianandra tena fa io ah hoe ny olona tena sedran'olona tena mihinan'andriamanitra hoe izy ny anterana hitahnao de iny mandra-piadana ianao amin'ny alina rehefa mianao tiany any tompo iny tompo efa voasamarinay famindrapoko aminao hotahiny ianao mivoaka etoro miavintit hotahiny ianao mihitra ny tokantrano vidy zay mampiriny ianao tanao mihitsy hoe misy fahasambarana hoe me mitombo izany zay le hoe me mandroso me mandroso sady ambilina miara-bola ianao amin'iny matsaro sambatsambatra hoe misy sitsinjovana vody andromerika azonao le tiana tenenina ka na oatrina na oatrinanao aloha ina ny vidiny vary aloha mividy pirina aloha mividy kotoza de atao besira de asiana tongolo sakamo aloha de atao besira de antony atao maina fa mitsaingo kamiona miaraka amin'ny vary rosotro efa zava-dehibe aloha zay raha ohatra ka misy tanjona fa tsy tonga de inarokolony anaty vilianao ny vese ny tombo voalohany anankiray amin'iny arypasoavana ve ny vese mibontsina be ny fa aloha kelikely tsaratsara zay betsy andro fanary misy tika zay teny zay eny ary koa tsy afabe mandehibe ny fotoanatsika tena tsy ampy le fotoana na zanajana izy nefa tsy maintsy resako kely any satria nisy an'le projet ny cours de gran ny bose plus a mba resantsika kely satria efa fotoana vitsy sisany ananatsika o ny teknisianna ty mba nangatahako taminao mihitsy ny hoe mba hoeto a ty boky volamenty jeretsika kely any elize mba ho hitan'ny olona ao anatin'zany zavatra zany a raha mba azonao fitifitininy tsy ny tsara ho fantatra ny tombony aloha dia misy fotoana zay afahatsika mpijery any tokantrano a afaka miresaka mivantana mifanatritava ary meno ny kotsy afabien ny akaiky indrindra resantsika teo amin'ny fahina amroapolo ny volana jona volana me ho avy zao a etry amin'ny tranobokin'olona di aoarinona ny conférence di afaka miresaky afaka manatona afaka manatona eny 67 a hectara any amin'ny braoan'ny ibose plus ihany ko zany ao anatin'izay rehetrarehetra zay a raha ohatra ka miresakytsika mety ho tsara ho fantatra mihitsiny a raha fitintsika ao anatin'ny foingamany a kotsy afabien
Misotroana Madagasikara, ny cour de cour impose plus tokoa zany satria ity zavatra andresana teto ihany tsy avelantsika andalo fotsiny hitsangevana ny resaka fa tokony misy zavatra azo tsapahitanana zany ho ampiarabelona na ianao zany ataontsika efa manana orinasa nefa mikatsokatso le izy amin'izao fotoana izao na ianao zany tena hoe miady amin'ny fiainana ary mba te anana zany hoe isiraka vola makarena sy fahasambarana zany dia amin'ny fa ascension io andro tsy fiasana andro alakamisy raha sy diso ako a manomboka amin'ny folo maraina ka hatramin'ny dimy hariva zany a dia misy a big boss zay moa nataony ianara satria zay le bokely le big i boss zany hoe karazana fampifanana zany izy io a atonga ny isambatan'olona tsakanavaka afaka ho lasa mpanda raha matianina miainga avy amin'ny tsy misy ny taletany misy manataleta ray ihany misy manataleta roa taleta dimy nefa mety tsy hainy mampiasa azy mety naleviny mety tsy fantany akory ny fisiny dia anofana zany a hoe teboka be dabe zany fitsipika volamena zaraina ao anatiny io a amin'ny folo ka hatramin'ny dimy io hoe hitsandraka ny taletanao ahatonga anao lasa matianina ahatonga anao afaka anangana orinasa ara-dalàna ahafahana mitantana sy mampiroborobo ka hiteraka fahatsarana ho ampiarabelona aloha zany ny vokaratolotra amin'ny akalitao dia ahatonga anao koa mba azony tamberimbidiny zay a hisitraka fitenara-bola sy fahasambarana ho anatin'io resaka rehetrarehetra io dia zay zany ny tapany voalohany ka misy an'io laharana finday io a hitatsika eo ambany amin'ny fahitalavitra dia azonao atao miantsana izy io a satria ny vidimpidirana na Madagasikara matetika dia miteny foana ny olona hoe lafo izany fa tany akasion tena efa niaraka tamin'ny expert anankiray a tsy teny amiko naraha fa tonga dia fatatsika satria tena zany ny mivezivezy kely zay any dia ia hoe 500 euros farafakelina zany hoe 10 millions de francs zany formation tany ivelany feto Madagasikara tsotra be mandray anjara amin'ity boky ty ianao satria ity boky ty a isan'ny mety tsy afaka ianao dia efa zava-dehibe le boky afaka ianao dia misy zavatra fanafony zany le boky e fatsyfa ilaina mihitsiny zany tena fitaovanaana zany ty boky ty a teny malagasy ranoray izy tya ady bory zany tena hoe mahatonga ana amin'teny fa ny fandraisana anjara zany dia tsotra hoe manjifa n'ity boky ty ianao zany a roa alina ariary dia ty boky ty ianao hoentinao mandeha miditra ao zany hoe tsisy vidimpidirana fa le boky mijanonao anao janaonao zany le boky a ato moa zany dia hoe fitsipika volamena hoe to manangana lasa madinika mainka tsy misy ny taleta voajanahary dia izy ity zany a ampifania faniatriana sy fitiavana no anomezana azy dia mety isy teny hoe roa alina ve tsy lafo be dia hoe raha mandeha mankany amin'izay mpivarotra pija ray zay ianao dia mipija anankiray ao a dimy arivo sy roa alina nefa mety mbola anampy ianao satria tsy ampy ka le pija anankiray mety amiery anao dia ary amin'ilay WC avy eo fa ty kosa tsakefa ny atao anatin'ity teraka fombiaza ny atao anatin'ity ahatonga anao lasa mpandra raha matiana ny atao anatin'ity dia zay hoe zay aza titenytsika fa ndao jeryny taranakatsika hoe afa mihitsy zany hoe manataranaka hoe data sineny o tsika sambatsambatra e taotsika vacance mbandeha anao vacance anao spelville satria nahoana ambinina miara-bola ianao manana ny orinasanao ianao dia mba ino avy ny fiainanao satria raha miasa amin'olona foana ianao ka tsy mahavoangana mandra-patonga ny retirete ianao fitopolona valopolo taona dia ho lany amin'ny fanitrananao avympiainanao ka zasy miteny hoe miala amin'ny orinasa fa mijanonao mba hiteraka fahasoavanao satria fahasoavana koa ny raisana atao fa mba manangana koa ianao hoan'ny tokantranonao dia ho sambatra sady ambinina ianao ka daty roa zany dia hoe amin'ny ascension fa enina amin'nyroapolo volana may ohatrany bokin'olona lakely ny vidy dimy milion ty boky tena sy voafetrany sy zao dia ny faharoa dia mifahenina ny volana tsona lundi de pentecôte io andro tsy fiasana indray dia mbola hatramin'ny bokin'olona anankely ihany koa dia le natao amin'ny ascension any zany no miverina amin'ny de pentecôte tonzy ihany vo afaka dia ty boky tyny tsy fana roa alina montsa satria be dabe manofana amin'izao fa manetsiny raha ohatra ka hoe misy olona mividy dia tonga izy vaintsisy me dia mbola miverina ndray izy sisien dia ahoana zany no tsotra be tomboky ty nefa misy hoe ti miboky ny 26 may dia ti ny bokyfa ny fotoatiny zany a dia ao anatiny eo ihany manarakaraka zany ihany koa dia tela zako hoe ho atsika ny amfaritany be dia be masy tamin'le zanvinitetiny no ny antso avany any spelville misy avany misy avany la réunion be dabe espaina ny antso dia satria eto Madagasikara n'la formation aloha natao dia aza tao zany a no mifandray amin'ny fb a fampiarakotamanana dia afa misy version elektronika izy ity misy pdf zany izy ity
dia afaka alefa na iza na iza tany misy anao dia afaka manjifasina eto Madagasikara. Ohatsika any faritany kosa zany ka hoe misy fikambanana, tsy mifidy fikambanana zany ny cause fampiasan'ny Bosse Plus e, ka hoe patinareo entina ny amajanga na tamatavy le formation dia afaka mifampiantso na mifampiresaka amin'ny Facebook. Ary ny fandalovany eto amin'ny Reality View moa zany a, zay partenaire ny Cour de Cornet Bosse Plus a, dia isaorana be da be ny tompona andraikitra fa nazanona zany a isaky ny alady amin'ny enina marainako ao amin'ny 107.4 dia manerana Madagasikara izy io dia manao fandarana ny mpiafo dia mitohy foana ny resabesaka tahakan'izao a fampandrosoana mpiarabelona amiko zany a maty any tsy miteny dia raha mbola afaka miteny dia mbola afaka mifampizara foana ny sosiny tsara amin'ny mpiarabelona fa tia ny tena mafisiko farany alohany amaraparana azy angambany teo hoe ny cour de cron zany ama hoe encadre pédagogique antena depuis 1996 dia isan'ny ny pionerany karazana cour d'appui zany amin'ny concourspanjakana ambony ny Bosse Plus fa zay fotsiny tsy de tena hoe manao publicité satria nefa tsy taxi be fa auto école ny tondrana an'le izy fa teneniketo fotsiny zany hoe ninina concourspanjakana mandeha tena raha teo moa izany tondraiky grand cour de l'état dia mampifana zany zay ka atoato zany ivoaka ny concoursna UNMG dia nesa nomboka tamin'ity herinandro ity nefa ny aingany cour préparatoire na hiatrika magistrat sy greffier zany ka nina zany concourspanjakana dia atao nefa manentana fotsiny zay ho an'ny valo ambin'ny folo taona ka hatramin'ny efapolo taona izy raha anao magistrat hatramin'ny dimy efapolo taona raha anao greffier dia ny cour de grand Bosse Plus zany dia manao cour d'appui zany a préparation mba ho lasa élève ianao raha sitrapon'andriamanitra foana moany atsika dia asa tsony ilarana io afaka manantana amin'ny cour de grand eo mpitan'ny tsirama sy ny senama sy ny sete hectara zany a dia misy afisasiketa be cour de grand Bosse Plus dia afaka manao ohatra anarana fa efa nomboka herinandro ny cournay zany a dia misy ny coro a spécial alahady amin'ny folo ka hatramin'ny dimy arivo mataony folo satria mandeha mivavaka ny olona dia folo afaka mianatra ho andefa miasa dia ny andavanandro alarobe laka misy zoma amin'raika hatramin'ny dimy a dia ny atao andavanandro any no atao accéléré ny alahady a dia afaka manantona amin'ny bureau cour de grand zany a ary izay moa zany a tamin'ny vahinyteny dia nanao a gratuit zay tamin'ny voalohany to hatramin'ny pokon'olona dia saorana tompo aloha fa be da be ny mety aminay ilay metatôlôgia dia nanohitra anarana taolo zareo fa io moa zany a ny anjarako a tsy anjaranao ny anjaranao tsy anjarako a fa ny olona manana diplôma nefa tsy nampiasany diplôma dia lasa esony iny dia andao ampiasana iny fa aza mionona amin'iny koa rehefa tafiditra ao fa mba manangany ianao hoanao disy fiadanana ny fiainanao ho ambiny ianao mpiarabelona koa sy ny firenena androso miaraka aminao ary tsara marina fa ny olona miatrika an'ny formation dia misy attestation zany a aza tolotra iny attestation iny a anesoa anazy iny raha ohatra ka hoe le fampifanana menazy tsy nanangany an'ny orinasa iny attestation iny a afaka ataony anazy CV-ny a mba afahany makatra ake fa dia avy eo mba mananganao anazy ary iny attestation iny ihany koa amin'ny akapeny a dia azo lazainy ihany koa hoe fitaovana azo entina mankany amin'ny banky iny a rehefa mba mitady financement anao rehefa mandroso ny orinasa ny orinasa tsy mandeha aloha zany mbola mihinam-bola fa tsapanao hoe miroborobo dia manasolo indrana mba hanatsarana ny vokatra rehefa avy eo dia afaka hoentina mandresy lahatra amin'ny banke zany io hoe zay dia olona manana atrika efa makasika ny fifanana fananganana orinasa mankasitraka kotsa Fabien Rakotoarimanana nalaki nasainy ny fandarana tamin'ity ality ary everiko fa fifaliana ho an'ny mpijery foana no mandray anao atao anatin'ny fandarana satria fizarana ary mampahery anao satria rehefa mizara ianao dia mitombony any aminao a ianao tsy mizara vola ianao tsy mizara ataontsika hoe mitsondro fa fitana nomenao anatin'ny fandarana everiko fa zava-dehibe ho an'ny mpijery a tsika ny tokantrano tena araroti ny fotoana sala amin'izao azadino ny fotoana antsika fa enina amby roapolo ny volana meo avy zao amin'ny trampokon'olona isotro miaraka amin'ny analakely trampokon'olona analakely azafady miaraka amin'ny kotsa Fabien ntsika mbola misy ihany keo amin'ny fahaenina ny volana jona zay lundi de pentecôte moa izy io a afahana mamelabelatra mamanza ny olona an'izany a mitondra ihany keo zany lakle ao anatin'ilay ataontsika hoe lakle volamena afahanao mivoatra eo amin'ny fiainana mankasitraka indrina tompoka nanaky nasainy fandarana tamin'ity alite ia misaotra anao na Madagasikara tamin'ny fanasana saona be dehibe ihany koa ny teknisianna sy ny tompona ndraiky lisa nambaratongana ato amin'ny Reality View Madagasikara satria araky nambarako teo dia hoe asa masina ny asanareo a mitoana sosiny tsara mpiarabelona ary saonan'andriamanitra ny siny zao a ainao manjery taksao satria araka ny tena hoe tena tsy mitanyila azy tokoa ny zavatra ataonareo fa dia zay tsara foana natao ary tela azy zay hoe tena tsapanay tsapanay mpijery a
ny aripasoavana raisina amin'ity aina manjery activité ka dia manona ny fiadanao anareo ho antsika mpanaraka ihany koa ny zao resadresaka ny fanaovana teto zao dia le jeovandriamanitra na ivean'andriamanitra manakarepasoavana ny androsaka ny fanemasiny kapitoetra ny teny zay mifampizarana teto mba hitondra ny sosiny tsara ho antsika tsirairay satria araka mivambaraka teto hoe ny cour de cran impose plus dia manana an'la teny filamatra hoe fifaliana fanertena sy fitiavana zany ampifaliana tsy ampanetretena ary ampitiavana daholy ny mitondrana ny resadresaka teto ary ny teny fanefa moa zany dia hoe mba tonga antsika hifampisintona hiakatra ambony ka dia andriamanitra ny fiadanana hitantsika tsirairay soavatsara ary daholy ao amin'ny krisisy jesosy tompoko mankasina indrindra tompoko ary alina finaritra ho antsika rehetra ihany koa amin'ity ality mitraka mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ary tompoko lasy tompoko avelona tompoko Chanel Maison de Beauté, un autre one of two, ni l'invité du jour. Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Hilo à Missat. Matezatol, la Manuel Chanel, il voit mes fans de Nana Mar, Chassi Matez, à mon vide, une telle enrage. Tu es un homme. Avant de vider les vovos à rien, marque, matez aussi.